Dia tsena. Dia ny mahavaka sy mahavariana rehefa miala ny mpivarotra sy ny mpiantsena, maloto. Maloto, maloto, maloto ilay tanàna. Dia gaga ve tsika raha ohatra ka voasokajy anisan'ny capitale maloto indrindra? Ny sarotra ve, sarotra be ve ny manadio ny toerana nialana rehefa avy eo, ny toerana nipetrahana, ka rehefa miala dia manadio. Na atao ara hoe ny roa metatra manodidina anao fotsiny no alanao dia madio io. Sa ve hoe misy manadio rehefa miala eto izay fa avelao eo? Fandoavanay vola ny fanadiovan'ny kaominina an'io, hoy iretsy mpivarotra, noho izany tsy tsy olana ho anay ary tsy izay ihany koa nge ny mandoto eo, tsy izahay mpivarotra e, fa ny mpividy, ny mpandalo samy mandoto daholo, ka ifanilahana ve izy ity e? An? Ay. Ny fahazoako an'izay lazainao izay zao Eric dia hoe ny fahadiovan'ny tontolo iainana sy ny tontolo iasana indrindra indrindra. Rehetra salama ein tohizo ny fa tontolo iainana. Ny tsy tontolo iainana ihany ka fa na ny tsirairay na ny tontolo iasana. Tontolo iasana. Fahadiovan'ny vatanao, fahadiovan'ny teninao, fahadiovan'ny sainao. Fahadiovan'ny manodidina anao na eo amin'ny tany eo amin'ny trano ny tanàna ionenanao ary. Fahadiovan'ny teny avoakanao koa. Eh, misy teny Fa maloto. tena vrety tsika. Vrety tsika. Dia misy miteny hoe ka tsika tsinona mahantra. Fa rehefa mahantra angaha dia voatery ho voretra? Voretra. Tsy voatery ka. Izay indrindra mantsy. Fa mandeha mankany amin'ny fahavoretrana rehefa mahantra. Ie. Dia tsy maninona na ny akanjonao na korotokorotika ara fa rehefa madio io dia madio. Misy hiran'ny tarika Vaovy izay milaza ny hoe Androy tany Amelevendrano, izany hoe tsy misy rano mihitsy any Androy. Fa any ambany any vao mahita rano. Kanefa na izany aza dia madio ny olona sahala amin'ny Tsipoy. Mahadaba te tany atoy ry mahaleondaty le hoe tsipoy sahandrake nao nisy rano namboarigny tohadrano Androy tany milevendrano vahi Zany hoe le any amin'ny faritra na dia tsisy rano aza dia madio foana ny olona. Io zany a Ary madio kolontsaina a. io fahadiovana io. Ary madio a. Ehe. Tsika ireo moa zany vavolombelona an'izany Zay daholo. mihitsy. Taninareo a. Ny vilany tompoko any atsimo a dia mangirangirana fa tsy toy ireny le mainty ngizina le hitantsika aty avaratry ny nosy ireny. Satria kosehina amin'ny fasika. Satria kosehina amin'ny fasika ilay izy ary tena fomba, ilay izy io zany a toetra, toetran'olona ny tia na mankahala fahadiovana. Satria hita zao a, amina orinasa izay hita hoe mitovitovy ny hangezany, Hafa ny orinasa manana patron na manana lehibe izay tia fahadiovana sy tia voninkazo ary tia firindrana mitaha amin'ny orinasa mitovy ny angezan'ireo orinasa ireo a! Fa hafa kosa ny orinasa izay hitanao hoe tody klosy be mihitsy miditra ao anatin'ilay orinasa ianao a molaly daholo ny hitanao misy cajot feno molaly tsiny fa lasa any amin'ny cajot any resaka misy any amin'ny lakozia sy any amin'ny fitanehan-javatra any misy lomotra misy zavatra malotoloto ny lakan-drano tsy voadio tsara malotoloto fa misy orinasa Ialako tsiny fa tena aleo manonona an'ilay izy aho satria dokambarotra ho azy ihany izany, ny tao amin'ny compagnie Vijara. Dia tena hitako tamin'izany asa tao nandritra ny 10 taona latsaka, mangirangirana daholo izay zavatra jerena rehetra satria ilay tompon'ilay orinasa mihitsy rehefa hitanao eny amin'ny arabe izy na eny ivelan'ny toeram-piasana, tena izany anie ka tsisy kasihin-dalitra anie izany olona izany e. Tsy mba Ary tsy mba tain-dalerina zany fa tsy eh, kasihin-dalitra. anisan'ny olona tia voninkazo ihany koa. Izy io zany miankina amin'ny fanabeazana e. Ny ray aman-dreniny dia tia voninkazo ary tia mamboly, tia mampirindra fiainana na ao an-tokantrano na ivelan'ny tokantrano. Eny, mety azo eritreretina angamba ny kahie an'izy itony angamba tamin'ny nianatra tany an, tsisy nitakosokosona izany. Tsotra ny anay. Satria any amin'io kahie mitakosokosona io ry mpianatra, Any no ahitana taratra ny ho avinao rehefa lasa mpitsara ianao rehefa any aoriana any, na lasa miaramila ianao, na lasa jeneraly ianao, na lasa minisitra ianao, na lasa filoham-pirenena ianao, any no ahitana an'io ilay kahie-nao amin'izao io. Rehefa mitakosina io kahie io, eh dia takosina hatramin'ny fiainanao iray manontolo rehefa avy eo. Hono hoa Francis, mpamokatra inona moa le Vijara? Mpamokatra toaka. Anona le sirop. Fa Mpanokatra tsy sirop, sirop de canne à le sucre. misy alcool ireny akory. Kafe sirop de canne à Ilay sucre. fa alcool any aza zany satria madio izy. Ny fanalavana ny Alcool vijara, madio. efa taty afara vao fantatra hoe kay vin de Jamanjara ilay izy tamin'ny voalohany. Vin de Jamanjara. Fa tsy dia nisy nahafantatra an'izay zavatra, eh teny gasy ity Raimbozy an. Edouard Tsarahame no anaran-drangahy iny raha tsy diso aho. Edouard Tsarahame. Fa tsy tsy tsara ham. Aa misy manao tsara me foana ka! Be dia be manao tsara me, hoe maninona no asian'ilay olona tsindrim-peo any amin'ny farany? Enga anie mba hanazava ileo havany na izy mihitsy aza hoe inona ny tena anara, iza ny tena anaranao tompoko? Fa za mieritreritra fa Pasteur Edouard Tsarahame no anaran'izy iny fa tsy hoe Tsarame. Satria ohatran'ny tsy hitako izay dikan'ny tsarame e! Fa ny tsarahame, tsara haingo no dikany raha ohatra ka adikako amin'ny mihame, mada fashion, mihame, teny malagasy tompoko tsy misy tsindrim-peo ny faran-teny raha teny malagasy ka aza vakiana teny vazaha ny teny gasy, barea fa tsy barea, ka noho izany fitia fa tsy hoe fitia, ka avia fa tsy avia. Zay nge mahatonga bandy akama miteny hoe maky e! Ary zay no nahatezitra ahy tamin'ilay hoe rainibozy, rainibozy. Ny maki tsy teny gasy fa avy amin'ny teny anglisy hoe monkey, izany hoe rajako. Dia dia lasa nagasian'ny gasy lasa hoe maki, dia noagasiana hoe lasa maky, fa maki no niatombohan'ilay izy io raha tsy diso aho. Monkey. Fa misy misy namana ataoko hoe lasa namana izy satria mifanena amiko isan'andro isan'andro, mpangataka izy. Randria ny anarany, tsy haiko ny anarany fa fa Izy tsy foroniko Ernest a? a. Foroniko fotsiny izany ka, Randria ny anarany. Fa io rangahy io mpangataka, fa io dia madio. Madio ny kirarony, ny kapany, madio ny tongony, madio ny fitafiny, Ny masonao no madio, mahita an'izay fa ny madio. oronao koa ve maheno Madio fadio? izy e, tsy Izany hoe maheno tsy fofony maheno izany izany ny ianao na oronao, ny tsy kely maheno ary e, fofon-kely dia fa tsy maheno. madio io rangahy io. Na ny toetrany na ny Tsy miteny ratsy izy e? Izy mahita anao dia mitsikitsiky izy dia miarahaba izy na manome ianao na tsy manome. Manome ianao dia tso-drano zava-mahery miaraka amin'ny fisaorana mitafotafo. Madio fiteny koa izy. Tena madio. Dia izay rangahy izay dia hoe lasa mihitsy ny saiko ary izay no nahatonga anah niteny an'ity ilay lohahevitra ity hoe hoe tsy rehefa hoe mahantra akory Dia tokony dia haloto. tokony haloto. Fa tokony madio, manodidina anao madio, fitafinao madio, ianao madio. Fa vaka mihitsy hoa ny sainao rehefa alakamisy, Francis zao mpandalondalo eo, rehefa tsenan'alakamisy eo Mahamasina, rehefa tsenan'alarobia ery Miova dia miova ny fifamoivoizana amin'izao fotoana izao. Ie, dia rehefa miala ry zareo, maloto. Eto Analakely Tsaralalàna, maloto. Dia tonga ilay mpiasa ny fivondronana ireny an, Commune izy izao. man- ny commune, manadio. Dia hoy izy za hoe, tena ohatran'ny manabarabara olona ihany le. Ka atao an'izao Rabetoa ny ba- ny bara, fa magnino ny bara ataonao an'izao? Ny bara zany fa ratsy zany ny bara atao ataonao an'izao. Bara aloha ratsy mamamo olona any. Ie, dia zay le le izy hoe le toe-tsaina ve Sa inona? Tena toe-tsaina izy io ka. Tena toe-tsaina io satria na ny fomba fitafy aza dia ahitana an'ilay izy, tsy voatery hoe hanana fitafy vaovao akory, tsy zava-baovao akory no atao hoe madio fa ny madio dia madio araka izay anarany izay satria rehefa, miankina amin'ny ray aman-dreny izy io e. Ho ray aman-dreny ianareo tanora Ary isika ray aman-dreny dia mahafantatra tsara mihitsy fa ny fitaizana azo avy ao an-tokantrano ao no ho lovain'ny zanaka. Ny zanaka tsy hijanona ho zaza eo foana izy fa hivoatra ho lasa olon-dehibe izy io. Ary ny olombelona tsirairay samy manana ny toetrany, na zaza iraisana izao na zaza niara-notezaina izao aza tao anatina tokantrano iray dia tsy hitovy daholo ireo tsirairay ireo rehefa handeha any amin'ny zotram-piainany rehefa avy eo izy fa tsy maintsy hanana ny toetrany sy ny fombany ireo rehefa avy eo ka ireo izay hitantsika mbola azo arenina ny toetrany dia areno dieny izy mbola zaza izao fa ho sarotra io rehefa olon-dehibe rehefa avy eo satria efa manana foto-pisainana efa raiki-tapisaka ao anaty lohany ao izy ka ho saitra ho sarotra hakifika rehefa tena hoe ho zarina amin'izay izy hoe amboaro ity ohatran'ny fanaovana ny ino moa ity atao amin'ny nify ity ilay appareil atao amin'ny nify ireny eh, raha mbola kely no asiana appareil dentaire dia ohatran'ny mbola mety arenina ihany ny nify moramora arenina fa rehefa lehibe a Azo atao ny manao appareil dentaire ny olona lehibe a! Fa sarotsarotra manarina an'iny satria henjankenjana satria efa mafy efa niorim-paka tao anatin'ilay olona ilay nify ka ho sarotsarotra ny hanarina azy dia ohatr'izay ihany koa ny fiainana. Sady elaela. E! Dia ohatr'izay ihany koa ny fiainana amin'ny maha olombelona. Rehefa tia madio ianao mbola kely dia madio foana ny fiainanao. Rehefa tia tsy hoe tsisy olona tia maloto anie e! Tsisy olona ange tia tia maloto e! Fa tsy mivaky loha, tsisy olona tia maloto kosa e! Nisy ange Francis nilaza hoe Tsy mivaky loha! matsiro hono ilay sakafo na lasopy ataony rehefa anatina voretrana. Aa tsy izay kosa angamba le izy fa tsy mivaky loha kosa angamba le izy fa tsy de misy hoe olona de hoe andeha atao maloto ity fa izay no mahafinaritra koa. Le tsy mivaky loha lasa hakamoana ny hafarany. Lasa hakamoana ny hafarany de rehefa. Ary soa ihany fa ho tapitra ity ririnina ity a, fa le any anaty taxi be tompoko a, misy olona mitaraina mihitsy fa de tena fofona re izao ka fofona e! Ankoatra ny fofona izay efa mahazatra ao anatin'io taxi be io de misy ny fofon'olombelona izay miditra ihany koa fa ao anaty taxi be ihany nefa no mbola ilazana an'izay. Izay inoako moa fa mety miha vitsy ihany ny olona manamarika fa tsy dia maimbo loatra intsony, tsy dia misy loatra intsony aloha ny receveur izay mantsikelika satria ohatra angamba efa mba nisy niteny ihany angamba ry zareo satria io no anisan'ny nampimenomenona ny mpampiasa fa tsy dia betsaka ohatry ny taloha, tsy dia betsaka ohatry ny taloha intsony fa misy serveuse tompoko tena mahakamo mihitsy ny ahy, ay ay serveuse amina hotely tsotsotra ireny izy, izy tsy hotely goavana fa hotely tsotsotra. Tsy izy koa nefa aloha tsy tsy hoe tsy tsy hotely gasy loatra fa dia ny ny fofona manaraka anazy dia tsy mampite hihinana ny sakafo hoentiny io ankoatra ny ankibe tagnana mitsofoko agnaty lasopy moa zany. Haiko nahoana re ny ankibe tagnan'ireo iny no atsofoko no agnatin'ny lasopy hohaniko ao. Marary e. Hitako nanao basket aho ramose dia mba miorsa ny tagnako dia natsofoko ao dia mba misy rano mahamaimay ty. Ako nahoana sa atsofoko loko agnatin'ny lavako ny fitombenandroky agny vao dia eny re ramose tako atsofoko agny ihany io rehefa samy mitondra lasopy aho. Tsy miditra amin'io hotely intsony aho. Misy moa zany tsy amin'ny hotely ihany fa amina amina toerana rehetrarehetra mihitsy e. Raha mandroso sakafo amina vahiny ao an-trano dia ny efa ran'ny vahiny lasa izy mivoaka lasa izy mody. Raha Izy moa tena maika be tampoka, moa tsy misy mandray telefaonina tampoka izany. Ka ka izy io ohatrany hoe ny olona tia voninkazo ohatra an, dia anisany tia an'izay filaminana izay sy tia an'izay fahadiovana izay. Ohatra izany an, fa tsy hoe ny olona tia voninkazo ihany akory. Dia hitanao taratra ilay izy an, eo amin'ny tokotaniny eo. Hafa ihany ny tokotanin'ny olona hoe somary madiodio ilay voninkazo. Ary misy misy birao an'ny olona misy voninkazo. Voninkazo ambolena fa tsy voninkazo artifisialy akory, voninkazo ambolena mihitsy, voninkazo natoraly, ara-boajanahary tena ambolena mihitsy dia le tondrahana ireny, fa misy biraon'ny olona tsisy manondraka io voninkazo io, misy manondraka ihany an, fa tsy mivaky loha fa feno vovoka le ravina voninkazo zany le violette d'Afrique zay moa ka nalaza anie zay e, de misy anthurium anaty birao any an, fa feno vovoka le anthurium nefa mba mamelana ihany, maninona re raha mba diovina le de amizay mba misy mba mahafinarinaritra kokoa. Ireny mba anarany mba mamboly kanefa tsy zara fa Le mamboly. patron ana, tsy patron, tale ana orinasa iray izay, fa hatramin'ny dobera rangahy ty anazoana an'le Le ravina. le ravina, hosorana amin'ny dobera le Fa ravina. tsy atao be Amin'izay loatra. mandomando. Amin'izay mba mangirangirana ilay izy e. Mandomando dia ohatran'ny hoe mety Ay, amin'ny le kamanamboly mety izy amin'le le de Re- le voninkazo ravina menaka le izy. hosobato. Ireny ravina zavatra ama- maniry ao anaty trano ireny mantsy misy produit efa fandiovana azy mihitsy. Ankoatra an'izy diovina, misy diovina amin'ny éponge a! Diovina amin'ny rano tsotra amin'izao, rano tsotra tsy asiana savony, tsy asiana n'inona, diovina amin'ny éponge, diovina amin'ny éponge. Fa misy ranon-javatra efa fandiovana azy sady manome vitamine an'ilay zavamaniry ihany ilay izy, hein, dia tifitifirina amin'iny, pss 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 pss. Fa zavatra mahagaga anah, maninona ny polisy mitsoka sifflet na dia tsisy n'inon'inona ary? Dia ilay Io fomba mba fitsoka si- tsaroan'ny vavaka. eh, fomba fitsoka sifflet mitovy daholo. Ohatran'ny Sifflet, takonana amin'ny tanana izay le i- tsy mijery tomobile mandalo akory izy. Manao aha. Dia fahazarana kosa raha kamo. Efa koakalana anie izao resaka izao tompoko fa miala tsiny indrindra. Fa Fa tena tsy ny- tonga ao an-tsaiko ilay izy. Dia hitsoka sifflet. Mitsotsoka fahatany tsy hita hoe inona. Tsy mijery tomobile izy a, fa ny masony any Ankaratra, ny tomobile mandeha amin'izay Hafa andehanany. resaka zay zany. Tena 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 somary valiako kosa rangahy le polisy omaly a. Rehefa midina midina avy aty Isoraka ho any Anosy ianao de file anankiroa, ny iray andeha hanohy ho any ho any amin'ny Saint Michel any, ny iray mivily andeha ho akaty Miakavanana. Ampantsakana. Ein. De alefany a ilay anankiray le andeha hiakatra ny andeha hiakatra ny Antsahamanitra. Antsahamanitra. Alefany de sakanany daholo le anankiroa. Le midina anankiroa sakanany. Nefa ny alefany le mankany Antsahamanitra nefa le anankiray tokony tsy sakanana tsy mandeha foana iny. Le avy aty amin'ny ankavanana. De nandeha zay ko. De menomenona lery de hoe za ianao ve hoa logique sa tsy logique. Fa maninona ny sakananao eto nefa ny itsy no alefanao. Nefa ity tokony Ity mandeha malalaka. foana, malalaka foana. De zay lery efa eny tokoa moa. Zany hoe zany lery tsy mahay. Efa routine hoa. Efa mandeha ho azy Ohatra fotsiny. ny Tsy mahay, Fansiky. ohatran'ny hoe tsy mahay fana ny Efa tsy fifamoivoizana. te hieritreritra loatra an'izany intsony izy fa efa mieritreritra ny any an-trano hariva hoe inona re ny laoka ataon'ny ankizy ao sao hoe. Le tonga any an-trano de le tsisy laoka, eo anaty io sifflet io. Angangana io sifflet aho fa andeha hivoaka kely aloha. Fa Ny amin'ny teny le lalam-pirenena namantsika fahefatra. ato an, le namantsika ato vetivety fotsiny aloha, ny misy Misy fanahy télé moa androany? Hein? Ay, mivoaka sary tsika. Misy, misy fanahy tsara hozy izy ao amintsika. Dia ny fanahy tsara Ao amintsika ao mpanentana rivotra. amintsika rehetrarehetra no tokony ho fohazina. No tokony ho fohazina. Izany hoe Ah, lalina fandaharana aloha izany fohazana resaka indray izany e. Lalina le resaka fa na dia izany ary misy fanahy tsara Tsy matory dia izy tokony ho anefa. fohazina. Tsy Io matory fanahy izy tsara fa ao amintsika io. ianao no tsy mifoha Tsy- dia Amin'ny lalam-pirenena fahaefatra tsy hita dia misy hotely anankiray izay izay mahakamokamo ny sakafo ao. Tsy ho teneniko ilay izy hoe aiza fa mitokatokana izy. Ny sakafo tao izahay satria sendra ampanina indray mandeha izay a, fa dia misy solitika ny ao an-dakoziany ao. Ary ny tena rehefa mba hoe sendra hoe handeha haka zavatra, hoe mba omeo nikaomandy zava-pisotro tsy na, mba omeo zava-pisotro anankiray e, ela ela le izy, ndeha nitsirihako any mihitsy fa misy solitika anie izao ao an-dakozia izao e, ary le ankizy vavy le mpanolotra sakafo anao tsy manao kapa izy, tsy manao kiraro, ny solitika avy ao an-dakozia ao manaraka an'iny tongony iny, hitanao hoe raha ny mivezivezy eran'iny toerana fampandrosoana sakafo iny izy a, ary ny tadina soutien-ny maloto, misolitika, tsy mampite hihinan-kanina mihitsy, izy aloha tsisy fofona aloha fa tsy mampite Ary hihinan-kanina mihitsy. manahoana ny tarehiny mba tsara tarehy Za ihany? nga nijery izay tarehiny fa ny ahy soutien ihany jereko. Tena ah, le izy zany tena mahakamo Any be amin'izay mihitsy. Ary manintona tsy maso za foana rery kosa. kay no nanamarika an'le izy a, Zany aloha ny fa ny antony hoe olon-drehetra ataovy ohatran'ny mahakamo le serveuse fa tsy atao fahadiovana serveur. ao amin'le toerana, le fahadiovana amin'ny ankapobeny mihitsy. Ny hotely amin'io a, eo amin'ny latabatra efa avy nihinana ny olona efatra amby efapolo sy Tsy fafana dimanjato koa angambany a, aloha. fafana. Tsy fafana ihany e, fa le menaka teo le ninan'olona mbola reo Ay, daholo ay, mihitsy ay, a, ay, reo ay. le le potipoty vary vary maina efa efa maina efa miraikitra amin'le izy a. Ny tena moa zany rehefa mba miandrimiandry le sakafo ho avy eo de tsipindi tsipindina reny zavatra reny fa mipitipitika ery anany ery. Misy an'le hotely anankiray le natoriana tany ambanivohitra Vangaindrano koa, zara ihany nitondra i banderole ny orange am'zany fa i banderole ny orange no natoriana ny farany fa Le toto i ambany sarintany Madagasikara da eo, i sarintany Afrika da eo zany. Aha, de aleo tsy matory amin'ity fa da aleo mba mila Fa ny- banderole. ny- Zany hoe le le hitan'lahy le mitondra blouson foana. Na dia magnano amin'ny tany mafana ary. Satria inona ny antony? Le Ondana. ondana. Le ondana. Ah, misy fofona diloilo koa Ah, izy. azafady. Ary misy volona sipa ngitangita zay eo. E raha mihitsy mitondra an'iza n'iza mihitsy ny misy volona sipa iny eo ananiny eo. Iza Mandeha no ao- nahita azy eo Ah, nataonareo teo? mandeha ao amin'ny douche misy volo lava be na sipa lava volo be sady malama volo be iny. Misy ohatrany somary milokoloko zay le izy. Iza Sao zany dia maninona zany izy? singana taretra zany. Ny tena mahakamo ary ianao zany mba misavasava ny fandriana io zany mbola misy bakiraro tavela ao. Misy namana anankiray ary nahita string tao ambany fandriana tao. De izany rehetrarehetra Ah, zany. zany Zany hoe hoe- nahita kapoty be Zany dia hoe be zany atsy ny hoe zany hoe zany hoe Ny zareo kap- zany a ny mahagaga tsy anahy ny manainga kapoty. an'io fandriana io mihitsy. Fa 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 ny fahatany ihany. De rehefa nitenenina le olona tamin'izay de le zanaky ny patron ihany no nitondra vehivavy teo. De zanaky ny patron. De maninona raha teneninao raha zanaky ny patron izy? Tsy ho teneniko le toerana hoe taiza. Fa de tena amin'iny lalam-pirenena faha 11 A iny le izy mampitohy an'i Vangaindrano amin'ny Fort Dauphin. Any any misy hotely anankiray fandehanan'ny touriste io toerana io a. Fangana. Fa de tena tsy Nenay indray le nipetrahana tamin'ny tsara herintaona, ivelany le izy fa ny ao anatiny ao. tanàna lehibe. Aleo tonga de tenenina e. Fosafosa Teo parti zany izy ity e. teo a Antsohihy. Teo Antsohihy. Ny hotely, hotely Hoany zay tsara. amin'ny herinandro a. Hotely tsara le izy fa de de tonga amin'ilay fiteny hoe Andriamanitra ô eh. Tena Eh. zava-doza. Tena midosy aloha de mifona aminao Misy rano aho tompo. mafana. Ka Tsisy. atsipin'ny Ay, teny any mafana am-polo-malala izy io satria isika rehetra de samy voakasika izany zavatra izany. Tsy hoe izay voafosa eto akory no tratran'izany fa na ny tena zao koa anie mba tratra ihany koa e. Fa arakaraky ny hoe rehefa mifanena amin'olona, ny mifandray amin'olona de tokony mba hitandrina an'izany rehetrarehetra izany. Fa rehefa mba ny tena irery aloha de mba atao aloha izay atao any ambadibadika any fa tsisy mahita iny e. Io ny tsy mampandeha ny orinasantsika ny havoretrana mianaka amin'ny toerana maro loatra. E, tapitra moa ny ririnina fa hiditra amin'ny fotoan'ny Lohataona. lohataona indray tsika izao a de ho hitantsika eo ny tohiny. Miha-mafana izy io. Mitady asa ve ianao? Mitady lehilahy 21 hatramin'ny 35 taona, mahay manjaitra sy mampiasa machine à coudre industrielle ary manana traikefa amin'ny asa tanana. Mahaliana anao ary izany dia antsoy ny 034 37 022 11 na 032 12 022 11. Mitady asa ve ianao? Industriel ary manana traikefa amin'ny asa tanana. Mahaliana anao ary izany dia antsoy ny 034 37 022 11 na 032 12 022 11. Ty mba nanao sauf Didou azafady. Merci ah. Ay, sauf Didou, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba indramo kely aloha izany papier toilette Softido anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo indramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softido. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Efa henonareo ve rankizy? Promo be! Ariary 100! Ie! Ariary 100 oa dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitomboan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, le biscuit feno chocolat, 100 ariary monja. Salto 3, ilay biscuit mikarepoka izany, 100 ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter, dia ny mbola ariary 100 ny Bolo Kids Salto 3 fa sao dia lany an! Efa fantatrareo ve fa fety ny ankizy eny amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra amin'izao vacances izao? Isaky ny asabotsy ny 13 aogositra hatramin'ny 17 septambra izao dia safidio eny amin'ny Aigle d'Or izay ilain'ny ankizy rehetra amin'ny fidiram-pianatra. Fa sady hahazo kiraro, kitapo, trousse vaovao ny ankizy no hilalao hiaraka amin'ny mpanentana ary mbola hahazo cadeau coffret bonbon joliment bon. Tongava any amin'ny magasin Aigle d'Or akaiky anao hampifaly ny kilonga e! Bonbon JB, joliment bon! Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Jusqu'au 12 septembre, profitez de notre promotion vacances. Et pour passer des vacances en toute tranquillité, achetez maintenant et payez à votre retour avec notre offre à crédit Cosmos Merich. Pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg, participez à la grande tombola Voyage de rêve et tentez de gagner un séjour pour 2 personnes à Maurice et 2 personnes à Nosy Be. Voir conditions magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. À nos contrôles, équipe Pélican en position, équipement prêt, paré à l'affrontement. Ianao koa hatramin'ny ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Pélican. Pélican dia fitaovam-pianarana avo lenta isan-karazany toy ny crayon de couleur, feutre, aquarelle, pinceau, cire, colle, stylo, gomme, ciseaux ary blanco. Mampiasa ny kalitao tsara indrindra miaraka amin'ireo fitaovam-pianarana Pélican fa fahazotoana mianatra tsy misy toy izany no miandry anao. Tonga vaingana ary any amin'ny tranombarotra lehibe sy mpandinjara fitaovam-pianarana mahazatra anao. Pélican. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider, antoko ny fahombiazanao. Na ny kahie na ny kopia, misy karazany maro safidiana. Calligraphe, vidina mirary, kalitao lavorary. Na hanao sary na koa hanoratra, sady mazoto no miainga ny aspiraka, sady mahakinga no mampamiratra. Fampiasan'ny Ramatianina eto Madagasikara, 40 taona izao. Hey, efa hitanao ve fa misy endriny vaovao indray ny nickel? Misy habeany 250 mililitatra izy izao. Kely sy mora, ary amin'ilay kalitao efa tianao hatrizay ihany. Ao ny liquide vaisselle hanitra citron sy vanille, ao koa ny spray désinfectant multi-surface. Azonao jifaina eny amin'ny faritra mahazatra anao ireo an! Nickel, manakaiky ny mpanjifa. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tsaralalàna ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny asabotsy 10 septembre 2022 manomboka amin'ny 5 ora hariva, ny Lions Club Antananarivo Vohitsara sy ny Leo Club Volamahitsy dia manolotra ho antsika Bandrangah Tour 2022, fampisehoana lehibe iarahana amin'ny Samoela nefa ny hatramin'izao aho. Ao amin'ny Canal Olympia Iarivo. Hisy ny fivarotana t-shirt, DVD karaoke, DVD vidéo, album vaovao Bandrangah. Ngoma. Vidio dieny izao ary ny tapakila ao amin'ny www point ticketplace point io. Efa tsy ela zao avy. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny bouquet Canal Plus. Amin'ny 8 ora eto Madagasikara ny fotoanan'ny vaovao miaraka amin'ny Bandicam. Alakamisy fahavalo ny volana septambra 2022, tonga soamantsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary andeha hanaraka izany hatramin'ny farany. Ny pejin'ny finoana no hanokafantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Amin'ity anio ity no andrasana eto Madagasikara ny fahatongavan'ny Ray Masina Ortodoksa Teodoros faharoa. Hisy ny fanompoam-pivavahana lehibe aorianan'ny fitsenana azy avy eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ka hitarika an'izany fanompoam-pivavahana izany etsy amin'ny fiangonan-dehibe etsy Behoririka. Aorianan'izao fahatongavany eto Antananarivo izao dia handeha hihazo an'i Toliary avy hatrany ity Papa Ray Masin'ny Ortodoksa ity, hitsidika sy hamangy ireo mpino any amin'iny faritra atsimo ny Nosy iny. Pejin'ny fandriampahalemana Taorian'ny fahavakisan'ny fonjaben'i Ikongo tamin'ireny korontana izay niseho tany Ikongo ireny dia misy ireo voafonja izay efa nanomboka niverina tsikelikely tany amin'izany fonjaben'i Ikongo izany. Ao kosa anefa ireo izay tsy mbola niverina mihitsy fa dia nanohy ny fitsoahany tanteraka ka mikasa ny hamoaka ny filazalazana momba ny fitadiavana ireo voafonja izay tsy niverina ny fonja izany intsony ny Tompon'andraikitra ny fonja any amin'iny faritra Ikongo iny ary ho aparitaka manerana ny polisy sy ny zandary manerana ny distrika manodidina ary manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara ny sarin'ireo voafonja tsy niverina nihazo ny fonjan'i Ikongo intsony. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana Isan'ny tafiditra ao anatin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana japoney ny fandefasana mpianatra manohy fianarana any amin'ny oniversite maro samihafa any Japon any. Araka izany dia mpianatra malagasy miisa telo nandeha handrato fianarana any Japon any rehefa notoloran'ny governemanta japoney vatsim-pianarana hanohy ny fianarany any amin'ny oniversite any Japon. Oniversite telo samihafa no handray an'ireto mpianatra telo ireto, ao ny oniversite any Okayama, ao ihany koa ny any Hiroshima ary ao ihany koa ny any Kyoto. Tontolon'ny toekarena no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao. Tsy misy atahorana ny famatsiana vary any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Mahatratra hatrany amin'ny 70 taonina ny tahiry ny vary misy amin'izao fotoana izao ary ny efatra 1044 taonina amin'ireo dia vary tsinjo avokoa. Raha ireo tahirim-bary ireo no jerena dia mbola mahampy hatrany amin'ny efa-bolana any ny tahirim-bary misy any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny, araka ny vaovao nampitain'ny talem-paritry ny Atsimo Andrefana. Pejin'ny fanatanjahantena no hanakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny Konfederasiona Afrikanina ny baolina kitra fa dia azo tanterahana eto Madagasikara avokoa ny lalao mandroso sy miverina eo amin'ny fifanintsanana ho an'ny Can latsaky ny 23 taona izay hihaonan'i Madagasikara sy Seychelles amin'ny fahefatra amby roapolo sy ny faha 27 ny volana septambra ho avy izao. Izany moa dia noho ny tsy mbola fahazoan'ny kianja any Seychelles ny fankatoavana ahafahana mandray lalao iraisam-pirenena no antony nahatonga an'izany fampiantranoana ny lalao mandroso sy miverina izany ho eto Madagasikara avokoa. Fa eo amin'izay tontolon'ny baolina kitra izay ihany, nivoaka ny talata alina teo ny lisitra ny mpilalao 23 mirahalahy izay navoakan'ny mpanazatra ny Barea-n'i Madagasikara Nicolas Dupuis hiatrika an'ilay atao hoe stage stage bloqué any Maroc any manomboka ny faha 19 ny volana septambra izao ary tsy hifarana raha tsy amin'ny faha 27 ny volana septambra izao izany stage bloqué an'ny Barea A hiatrika ny fihantsanana ho an'ny Can 2023 izany. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDG tamin'ity maraina ity. Mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra ary manasa antsika hatrany Andrio tsy tapaka ny fandaharana rivotra. Mpandika Andrianabo nanomana sy nanolotra ny fampahalalam-baovao ho antsika rehetra dia samia ho tahian'Andriamanitra tompokolahy sy tompokovavy. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! An! An! Fanampim-baovao, fanampim-baovao an! Fanampim-baovao izany ity an, manao antso avo ny ankizy mpanao atletisma avy any Bezaha fa ry zareo dia mipetraka eo ambanin'ny kianjan'Alarobia amin'izao fotoana izao. Valo ny isan-jareo ireo an, izany hoe ankizy miaraka amin'ny coach-ny an, nisy nampanantena hoe Kato ny anaran'ny club an-jareo avy any Atsimo Andrefana, Kato, Kato, tsy haiko, dia izy an nanao an'ny championnat national teto ry zareo an, nahazo vokatra tsara ry zareo an, tamin'ny mille mètres, quatre fois 400 mètres, Nahazo médaille d'or zareo a, nahazo médaille d'argent zareo tamin'ny 12 taona sy Championnat 12 taona. national io? Championnat national. Athlétisme. Valo ny isan'ny zareo, nisy nampanantena izy hoe hanome frais a, mandeha mody a, fa dia miantso ny malala-tanana Hanao zareo a. politika indray izao izay. Miantso ny malala-tanana zareo a, miantso an'izay tia fanatanjahantena zareo a, miantso ny ministera ry zareo a, mba jereo ireo ankizy ireo a, eo ambanin'ny kianjan'Alarobia, eo ambanin'ny gradin zareo no matory a, Matory. dia amin'izao andro mangatsiaka dia mangatsiaka be Hitako iny izao a, vaovao iny fa tena anisan'ny nampalahelo anahy sy nanohina ny foko a. Dia izay no ampitaintsika anazy eto amin'izao fotoana izao a, dia. Bezaha dia any amin'ny fiviliana mankany Andranovory no mivily mankany Bezaha, mankany Toliara. Eo Andranovory ilay croisement mandeha mankany Fort Dauphin io no mivily, dia rehefa ololoa kely ao ny ilany mankany Betioky, ny ilany mankany Bezaha, milatsaka amin'ny antsoina hoe Mba Vatolatsaka. jereo re izany zavatra izany fa mampalahelo e! Marina mafy e! Tanora ireo ho avin'ny firenena dia izany ve anaovana an'ilay tanora le izy io moa atao Iza hoe rehefa nanao an'izany e? Tsy hoe iza nanao an'izany fa Nisy nampanantena hono izy hoe hiantoka ny frais-ny. Izy izany nitady ny frais-ny mandroso sy ny rehetra rehetra. Dia na ny akanjo nanaovan'ny zareo tamin'ilay championnat, nefa izy izao hamonjy championnat national anankiray indray dia na ny akanjo ara i zipo kelin'ny ankizy tany sy ny akanjony tany ihany no nentina fa Misy tsy ankizy vavy nanana. sy ankizy lahy zareo ireo. Nisy 12 Marina taona, misy fa 13 taona ireo. ny fomba fanaovan'ny federasiona rehetra matetika mitovy daholo eto Madagasikara dia mianto-tena ny Ny ankizy, ny olona ny izay club tompony club, hein. mitondra mpanao fanatanjahantena miakatra Ka zareo any club amin'ny antsoina hoe toerana Kato. Makany amin'ilay toerana hanaovana ilay fifaninanam-pirenena. Dia rehefa tonga aty izy ireo no manampy ny federasiona amin'ny sakafo indraindray a, dia manome koa izy hoe eh, atsy Ay, ianareo fa no mitondra. arakaraky ny fanampiny ilay izy honorable fanampiny. Lany amin'ity omaly kay ny larobia. Lany omaly larobia. Lany omaly ny vatsin zareo. Zay zany le le izy. Dia mangataka re Zay tsy tompoko. vatsy tsinjo. Mangataka Vatsy tsy re tsinjo. tompoko, mangataka ho an'ireo tanora izay prof de gym mitondra an'ireo avy any matetika na ancien athlète mitondra an'le zaza ireo miala avy any amin'ny toerana misy azy. Lavitra izany toerana izany ka ho antsika zanaky ny faritra ihany koa dia Bezaha Tanosy io a, fa tsy Tanosy. Bezaha Mahafaly. Tanosy. Izany hoe Ny lavitra Fort be. Dauphin sy Bezaha ihany no misy ny Tanosy eto Madagasikara. Lavitra ny lavitra ny fivilian'ny anana izany toerana izany. Nefa raha filaza français izany ohatran'ny heveriko fa 150 kilometatra eo ho eo avy ao Toliara izy. Ary avy eo Andranovory izy izany efa Avy eo Andranovory izy eo eo efa amin'ny 130 sisa. Ah, eo Andranovory aty amin'ny 100 angamba ko. 70 Andranovory. 70, ie, dia eo eo amin'ny 70 eo sisa, eo eo amin'ny 60 kilometatra eo angamba izy avy eo Andranovory na 50 kilometatra eo. Efa Tanosy? Ny Bezaha Tanosy. Fa ny Bezaha Mahafaly a, parc national. Ohatran'ny tsy dia misy olombelona loatra any fa tanàna kelikely ny any Bezaha Mahafaly. Manindry an'izany antso izany re tompoko ô! Ho antsika rehetrarehetra ny aiza ny ny député avy any amin'ny faritra mba Sahirana indray solombavambahoaka amin'izany. Mihetsiketsika kely monsieur le député a! Fanambarana nataon'i Bandy Akama hitako tamin'ny televiziona omaly hariva dia anisan'ny tohanako ihany koa satria rehefa nivoaka ny lisitry ny Barea izay hiatrika lalao fanazaran-tena izay atao any Maroc dia ho an'ny CAN 2023 io a, dia misy somary mahagaga ihany sady somary mampite hanome soso-kevitra hoy Bandekama hoe maninona tsy ny mpilalao tamin'ny CHAN teo no anisan'ny namenoana an'ity isan'ny Barea. Mety. Ahoana Tokony moa mety tsy izany hety ka. ka? Satria ny Ohatran'ny CHAN dia satiran-javatra rehetra rehetra ihany ange. ny CHAN dia hitantsika ny vokatra tsara nentiny ho antsika aloha izany izao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Raha lazaina fa hoe mety mbola tsy tena ampy traikefa loatra ireo dia ilaina ny fanampian'ireto Barea efa teo aloha teo ireto. Kanefa kosa mahagaga ihany ozy izy hoe maninona no mbola asiana an'ireto efa zokinjokiny nahazo taona. tamin'ny Barea teo aloha ireto no sady misy mpilalao tsy manana club akory no mbola nantsoina ihany koa hanatevin-daharana an'izany Barea izany. Soso-kevitra sady fanakianana ilay izy an. Fanontaniana. Fanontaniana ilay izy hoe maninona moa raha maninona sady soso-kevitra hoa izany tenenina izany no fanakianana ihany koa ilay izy. Ilay izy anie misy zavatra anankiroa afaka raisina, azo raisina. Ny zavatra voalohany an, Ireo zany zao no efa fantatra fa hanao ny can. Ireo zao efa hanao can ireo. Zany hoe raha ny eritreritro manokana izaho io a. Fa tsika koa zany mieritreritra sinoa amle can fa izy io tsy hoe chan. De ny le le izy io a tokony zany a amena fanazaran-tena, omena. Fanazarata fanazaran-tena Ataovy ireo taina ihany fa sao koa. Omena fanazaran-tena ireo ireo bandy ireo a, dia mba zarina koa izy a. Chan sa ny Kanye? Chan hoa, chan. Atao hoe chan zany e, chan. Ny amena fanazaran-tena izy a, izy no atao betsaka ary dia marina, niombonakevitra ilay hoe rehefa le nahazo taona rangaha Aleo hiakatra amin'izay ny tanora. Tsy nanonona anaran'olona i Bandikama fa fantatra avy hatrany mihitsy satria navoaka teo ilay anaran'ilay mpilalao voafantina dia navoaka teo ny sariny, navoaka teo ny club-ny, misy tsy manana club tokoa ilay izy fa dia hoe ah dia mpilalao avy any ivelan'i Madagasikara angaha dia antsoy fotsiny izao aloha anatevin-dalana mba hanambony moral koa angaha fa dia raha dia zava-bitany hatramin'izay an. Indraindray ohatra mampatonga saina hoe mahatonga saina hoe hoe i vazaha be ve izany tsy mahita afa-tsy izay hitany fantany hatramin'izay e? Sa ve hoe aa? Mety misy an'izay toe-tsaina izay anatin'ny mpamaky an'ilay anarana rehefa avy eo Hay sangaha! Fa dia ny lohahevitra moa izay niaingàna tamin'ity maraina ity dia ny resaka fahadiovana, ny fahadiovana amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy an, natomboka tany amin'ny fiatombohan'ny hoe fahadiovan'ny sakafo, fahadiovan'ny vatan'olombelona, fahadiovan'ny trano onenana, fahadiovana hotely niafarany teo, hotely sakafo, hotely Y ny farany, dia voaresaka hatramin'ny hôtel L ny farany satria dia misy hotely sy hotel zay tena mahakamo tokoa ny miditra ao satria dia tratran'ny tsy azo anoharana koa moa ny tena aloha miditra ao anatin'izy ireny fa tsy misy afa-tsy ity eto fa dia ataovy ihany. Ohatra an'izahay nivoaka avy ao ny atao hoe Mahamasina dia miainga avy eo Ambilobe dia miakatrakatra eo ambony eo dia misy toerana antsoina hoe Mahamasina eo ambonin'Ambilobe eo hitsofoka mankany amin'ny ho any Diego. Ay mbola Mandeha mankany mandroso ihany. Diego. Ein. Eo ao Mahamasina no misy an'ilay lalana mitsofoka mankao amin'ny parc national an'Ankarana. Ary dia nivoaka avy tao amin'io parc national an'Ankarana io rehefa avy nitsidika ny tao nandritry ny adiny roa adiny telo, valaka dia valaka, mipehy amin'ny masoandro, ny hafanana mamely, noana dia noana, tamin'ny telo tolakandro nivoaka avy any, tsisy kaly. Aiza misy? Itsy aloha aloha etsy misy e! Nandeha dia nijanona eo ilay rajany io fa misy mivarotra ronono io. Misy mivarotra ronono. Aiza ilay mpivarotra ronono e! Nivoaka avy any ilay rangahy, izy vao avy niasa tany, avy namboly mangahazo tsara mihitsy, feno fotaka ny tanany, nampidiny ilay ronono avy ao anatin'ilay thermos, nampidiny ao anatin'ilay kaopy fotsifotsy tsara ny tanany, misy fotaka niraraka amin'iny, sotroina ihany ko. Nga ve te hahalala an'izao? Kaopy fotsifotsy iny ihany, ronono fotsifotsy, tagnan'ilay ry maintimainty nisy an'ilay fotaka avy any amin'ilay namboly mangahazo, niraraka teo ilay fotaka amin'ny tanany, sotroa any hoa fa noana, fa tsy naninona. Satria tamin'izany mbola tsisy coronavirus. Rehefa misy dia misy, rehefa tsy misy dia tsy misy. Misy aretin-kibo foana? Ah, tsy nisy aretin-kibo tamin'izay na forme tsara mihitsy. Misy aloha ny hoe tonga saina ny mpivarotra e, dia kizitina sy sarotiny amin'ireny fahadiovan'ny tsenany ireny. Fa misy moa izany karazana tsena anankiray izao tsy hanonona toerana sady tsy hanonona anarana hotely fa Eo amin'ilay latabatra misy an'ilay ramatoa mpandray ny vola, ramatoa, fa feno karazan-javatra be dia be eo. Tena hoe inona ary ity ataon'ilay ramatoa ity izany hoe lasa eo mihitsy izany. Karazan-tsakafo? Tsy karazan-tsakafo fa karazan-javatra be dia be. Ny sakafo izany ery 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 fa izy eto ilay mpandray vola. Mipetraka eo izy. Efa hitanareo izany. Francis efa nahita an'izany, Eric efa nahita an'izany. Za mbola tsy nahita. I Rainibozo mety tsy nahita an'izany. Eo misy figo, eo misy eo daholo e, eo daholo stylo, feno, betsaka. Dia hoy za hoe ahoana ary ny eritreritr'ity ramatoa ity amin'izao toetry ny latabatra misy azy izao? Fa karazan-javatra feno korotan-javatra be dia be eo Misy aminazy ohatran'ny eo. jus kely, misy anona, misy sigara, misy karazana zavatra tena. Misy zavatra tsy amidy ange ireo aminazy ireo e! Fa entany ireo. Anazy? Anazy ireo fa feno zavatra mikorotana be dia be izy an! Dia io zany ohatran'ny mba tsy mety. Tsy sahy miteny ny tena fa amin'ny maha mpanao antsika nampa mpiresadresaka amin'ny olona moa izany dia hoe Tsy mbola ny hitanareo maso izany sambosa la poussière izany amidy any Ankiramena. Tsy maintsy mihinana ianao rehefa noana e. Ny masonao no miresaka amin'ny mason'ilay madama hoe ahoana ireo. Fa le izy izany ohatran'ny hoe tsy. tsy miraharaha an'izany izy, ohatra misy bakiraro kely eo, misy figo hoa eo, misy paingitra eo, misy stylo, taratasy, feno feno korotan-javatra be eo amin'io. Ka le izy misy izany amin'ny karazana tanàna izay tsy maintsy mivarotra ny olona, miady amin'le Ka ny fisehoan'olona ety ivelany io an, dia hita amin'ny fisehoana any anatiny any. Izany hoe azonao eritreretina izany hoe io olona hitanao eny amin'ny arabe io, ohatrohatran'io ny paoziny, amin'ny ankapobeny an, any an-tranony any. Ary ohatrohatran'io koa ny paozin'ny tranony any. Impiry moa tsika efa efa teniko teto ty e, hoe ao anatin'io kasibosy io, an, satria efa fahazaran-draolombelona izany amin'izao ny hoe ny tapany ambany no tapenana satria mahamenatra. Tsy azo alana sary. Ein, tsy azo alaina sary, tsy azo alaina ny takona, takon-kenatra mihitsy moa ny fiteny azy e, amin'ny tapany ambany amin'ny olombelona, ary raha vao miseho ny tapany ambany io a, dia henatra tsy roa aman-tany mihitsy. Fifanaraham-piaraha-monina no mahatonga an'iny, hoe eran'izao tontolo izao dia mahamenatra rehefa ny tapany ambany no miseho, indrindra fa ny fitaovam-pananahana. Fa efa nanomboka tato ho ato a, nareo ve tsy nahatsapa tamin'ny fotoan'andron'ny confinement sy ny coronavirus? Be loatra ireny. Tapenana ny vava sy ny orona amin'ilay kasibosy. Fa raha vao mivoaka ny trano ianao tsy manao kasibosy, ohatry ny hafahafa, misy zavatra manka ety amiko izany e, misy zavatra tsy nentiko izany an. Hay ilay kasibosy io tsy nanaovanao io. Eo ianao vao tonga saina, amin'izao fotoana izao anie mbola misy izay e. Eo ianao vao tonga saina, oay, misy kasibosy moa aty amiko aty. Tapenana haingankaingana fa ohatry ny hoe menatra izany ianao. Ka rehefa tena tonga ny fifanaraham-piarahamonina, hoe mahamenatra anie io hita orona sy hita vava io e, fa tsy tokony hitranga io zavatra io, dia hitanao taratra, ein. Dia ny tapany ambany zany lasa tsy mahamenatra intsony rehefa tazanao. Ah, tokony ho zay ny fanaraha. Mety hivoatra io afaka 20, 50 taona, 100 taona any ho any, tsy maninona mihitsy fa ny ambony zany tapenana daholo indray an, ny orona sy ny vava, dia ny tapany ambany an mitrangatranga daholo eran'ny arabe iny samy hita eo daholo. Tsy mahamenatra mihitsy. Hein? Mibolabola kely ireo. Mibolabola kely ireo an. Hitan'olo any. Ay, dia raha vao fantapantatrao fotsiny zany, raha vao mitapona io zany tarehinao, Tsy fantatra hoe izy ity Rahoanao raha izy tonga dia hita be mihitsy izao hoe Rahoanao raha ihany ity satria misy misy volombava kely izay eo ambonin'ilay izy io. Misy moustache eo ambonin'ilay izy io. Fantapantatra ilay izy e. Raha vao izy misy fotsifotsy volo teo, na izy somary mivonto ny ilany ankavanana amin'ilay hitazanao ery amin'ny arabe. Francis Turbo iny izao. Na dia tapenana ary ny vava sy ny orona ary. Raha vao hita io tsisy volo mihitsy tena mangirangirana e. Bandy akama iny izao. Tonga dia fantatra be. Tonga dia hita ilay izy satria efa azoazo an-tsaina hoe io zavatra tazanao eny amin'ny arabe io ihany no hitanao any amin'ny takotakona any. Ka samia mba samia mba mitandrina ny lokony. Miverena antsika kely mikasika ny hotely, hotely I, Y, Y, filazan'ny filazan'ny lahazo teo. Satria ireo hotely Y ireo dia mampisakafo olona isan'andro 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 ka ny ministeran'ny fahasalamana Atsy ambadiky atsy ako atsy Ambohidahy. Tsaralalàna atsy le le service. Aiza? Ah, ao Tsaralalàna. Ah, Evasan zany amin'ny Evasan. Ao Tsaralalàna service mahakasika ny hakanton'ny sakafo. Hatsaran'ny tsy hoe tsara hoe matsiro moa zany fa hoe Fitselany ve nefa niteny hoe aza ny ratsin'ny lakozia? Za za efa namoaka an'iny namoaka an'iny. Ataoko misy koa ireny fitenenana io ny hanina tsy atetezin-doha. Efa namoaka an'iny ohabolana iny mihitsy aho hoe aza ny ratsin'ny lakozia no jerena fa ny sakafo avoakany. Aza mba mitsofotsofoka any an-dakozia any ambadika any fa raha tsy hoe efa tena hoe ah dia tena efa Indrindra ho anareo misakafo ao amanerinerina. Na ah hay le lakozia. Hay voateny ihany le anarana. Izany hoe raha ny asehony andraisany an'le client eto zany, mpisakafo eto. Aa, tsy hoe maloto anie ny manerinerina tiako tenenina e, fa raha ohatra ka tsy te hahita ny zavatra maloto ianao, misy hotely anankiray tsy dia tsara izay kosa eo na izany na tsy izany aza, ah tena hitanao hoe tena tsy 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 milamina ny, ny azy ah mandalo an-dakozia eny vao mankany an-kabone. Mankany AVC. Hitanareo iny? Aa, makao makao mandalo an-dakozia ry zareo vao mankany, Fa hitanao zany vao mandalo anao. Misy 33 sy 34. Leo lalitra izay mitsoriaka haingana mitsoaka mahita anao hoe eo miala any ny olona. Eo Manerinerina anie mangatsiaka tsy dia be lalitra loatra. Fa rehefa mafana be mety misy ihany an. Dia izany rehetra rehetra izany an, ny hitan'ny maso indraindray mandainga. Fa rehefa mivadika any ambadika any ianao an, dia lasa ianao tonga dia mivoaka, angaha ramose tsy hisakafo indray an, danger ilay hitako tatsy an, sy ny sisa. Ny Mijanona eo amin'ny sakafo eo tsika azafady indrindra. Aza dia mihinana loatra isika sakafo tsy dia Masaka tsy be tsara. mpikomandy. Tsy be mpikomandy. Ay! Tsy be mpikomandy. Mbola voavonona ilay akoho amin'iny. Ah, ka. Efa ela be a io bitro io no tao. Vita bitro. Ah, efa ela be ilay bitro no tsy ni- tsy nisy mpikomandy loatra. Mety efa bitro efa efatr'andro izy no tao foana. Marikivy lty hono a! Fa mba tsara ihany aloha izany ny toe-tsain'ilay mpivarotra hoe ahoana soloina akoho saosy? Hein, aleo soloina izany. Fa marikivy hono ilay bitro satria ilay bitro tsy dia be mpikomandy loatra. Sao dia natao zareo an'ilay izy mba tsy hamafy ny henany Fa dia manina mena moa ny vinaigre bitro io izy aloha. Raibozy no antsoin'ny Malagasy hoe bitro e, nefa izy io bit eny amin'ny teny anglisy rabbit. Rabbit zany Rabbit teny ilay izy. anglisy ange Ka le raha izy. avy dia atao ka teny gasy hoe tsy asiana an'ilay R ilay izy manahirana Ka tena. ka zay mantsy no ohatran'ny hoe lasa hoe Iny bit masakina. e. Manahirana be raha vao tsy asiana raha. Ohatran'ny hoe Misy jako bit ve ao asiana tompoko? raha dia lasa Ataovy bit rajako. roniny ah. Bit saosy. Aleo atao bitro ihany fa manahirana. Tsy adala anie Malagasy taloha e. Izy io moa misy ohatran'ny somary ohatran'ny imehezan'ny namana zany eh ny lava lesy mbola henakisoa sy ravitoto ihany efa aty amin'ny hotely aty. Ka indraindray le izy tsy azo antoka izany le nahandron'le hotely fa raha ohatra ka efa hitanao fa misy mihinana mialohan'ny ahatongavanao mipetraka eo sady mandalo olona ianao amin'iny. Misy moa Fa raha namana vao anankiray diso zay. be loatra indray ny mpihinana an'ilay izy dia efa mieritrereta fa efa ambinambin-tsakafo koa sisa pidiny ianao io satria ianao maka roniny izany a, mba ataovy misy akoho roniny ve? Eny hozy izy, izy tsy handà mihitsy fa kay akoho iray a fa rano iray barika no andrahoiny azy eo, Misy dia namana izay moa hoe misy Razafiarison zay fofofofona akoho anarany a. fotsiny. Misy namana izay Razafiarison tsy mikomandy mihitsy izy aloha. Aleo Avelany tserijerena aloha. mikomandy daholo aloha ny olona, komandy daholo ny olona. Aleo mba tserijerena Ary aloha ianao manao ahoana ahoana? ramose a? Ah aoka aloha ka. Aloha hanana kely a. Hay izy io mijery an'ilay commande aloha dia ataovy ohatran'ny ry izy rehefa avy eo. Ka mila fitandremana ihany ilay izy nefa moa ny tena tsy mahalala hoe anao tsy hahalala fomba hoe anda aleo jereko kely le le trondro trondronareo le hoe 6000 ariary ity. 6000 ariary le trondro tompoko a! Ary Ianao mieritreritra hoe trondro maventy be mihitsy io. Ohatran'ilay tany Maevatanàna. Aiza izy sady zatovon'ny trondro kely. Dia mbola tsy mahalala lehilahy ireny. Trondro mbola zatovo. Trondro trondro mbola tsy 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 mbola mahalala misara-nono. lehilahy. Nefa dia amidin-dry zareo 6000 ariary. Izy koa miteny hoe tilapia ilay trondro izy izy e. Tilapia manao ahoana? Ah, ngeza ilay izy ka. Tonga avy any izy, tilapia ngeza tokoa fa tapahany intelo. Tapany iray ilay anao. Maso domana e. Eh. Zany Fa le izy tsy zany manontany an. hoe inona le atao le ampovoany sa ny lohany sa le rambony. Manontany izy indraindray. Zany le zany le tsy dia zava-iainan'ny mpandeha. Misy tsy mahay teto moa mbola tsy dia nisy nilaza Ka loatra hoe tsy ino lahy izahay ny avian'ny mpandeha. resaka io fa resaky fahadiovana. Ah, fahadiovana amin'ny vatatenan'olombelona rehetrarehetra na amin'ny hotely na amin'ny toerana izay andalovana na amin'ny toerana izay ipetrahana. Fa mandeha mivantana amin'ny Facebook isika. Averiko ihany izay zavatra izay. Mandeha mivantana amin'ny Facebook e, misy sary izany azonareo jerena any an-tokantranonareo any na any am-pandehanana taxi be any. Be dia be ny olona mijery Facebook anaty taxi be a. Ary isaorana ianareo taxi be mandefa fandaharana rivotra amin'izao maraina izao. Mandefa rivotra moa ny fiteninay azy taloha fa efa novaina ilay izy hoe mandefa fandaharana rivotra satria misy sary izy izao a. Mandeha ihany koa amin'ny YouTube raha ohatra ka afaka mijery YouTube ianareo. Ny Facebook RDJ point 96 RDJ 96 point 6 Dia mahita FM. mahita anay nareo. Eh, fa raha Ah, YouTube misy ilay izy a, mahita. RDJ FM 96 point 6. Misy mahita antsika any Mayotte dia hoy izy hoe kopa-tanana kely avy aty Mayotte ianareo fandaharana rivotra RDJ 96.6 soava tontolo andro e. Misaotra indrindra Mirary soa anareo any Miaro Jeje. kanto Jeje. Ah, ino ino Jeje? Eh, ino dikany Jeje? Mba mba misy miteny an'izany, mba misy miteny olona dia mba miteny ny tena. Jeje. DJ. Jeje Jirany e. Jeje Jirany. Mba haintsika izany mba tenitenena fotsiny ihany io, Za rangahy dia tsy mba mahay teny kômôrianina Tsika rangahy mahay a le je maja ho anao tsy zo. Maheno aho fa tsy mahay. Je maja ho anao tsy zo. Manahirana zalahy ny natao ho anao tsy zo. Manahirana Tena zalahy tsy ty ho mahay anao aho. anao tsy zo. Saika nanao tao ambany trano fa tsaingy nisy nahita. Saika nanao tao ambany trano fa tsaingy nisy nahita. Fombanao sy naketa tsomba tsy de. Tsika Misaotra zany. indrindra le tompoko fa hira kômôrianina zany iray namanay zany. Tam nanao fanara nanao fanentanana donia ray mandeha fa ity mpihira ity tany efa mpihira efa malaza be any Nosy be fa tsika tsy kopy niniana mihitsy ke Balaem le mba tonga de mihira daholo le olona rehetra rehetra ny tena rehetra tsy kopy amin'io Hay le izy olona Nosy be. olona ah olona avy any Mayotte le izy ka Eny, eny. Tadidiny lava dia avy eo nampianarin'le nampianarin'le sipa iny nandia an'le izy tsika. Ah, Aleo dokam-barotra atao ary aloha. Tena mora be ny B500 an'ny Orange, afaka miantso, mandefa sms, manao Facebook no sady maharitra 24 ora feno. Hay kosa! B500, tolotra ahafahanao manao antso 500 ariary, mandefa sms 15 ary internet dimy mega, izay maharitra 24 ora feno, ka raha mampiditra ianao izao, dia rahampitso toy izao vao tapitra ny fe-potoana ampiasana azy, izay amin'ny sarany 500 ariary monja. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. B500, tena mora be kosa! Miantoka 20% ny sms raha vidiana amin'ny Orange Money ny tolotra. Orange. Misafidiana ireo teknolojia farany ho anao sy ny zanakao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% be izao no azonao rehefa mividy smartphone na tablette ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritry ny telo volana. Tongava haingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra. Orange. Jusqu'au 12 septembre, profitez de notre promotion vacances. Et pour passer des vacances en toute tranquillité, achetez maintenant et payez à votre retour avec notre offre à crédit Cosmos Merich. Pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg, participez à la grande tombola Voyage de rêve et tentez de gagner un séjour pour deux personnes à Maurice et deux personnes à Nosy Be. Voir conditions magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. Efa henonareo ve rankizy? Promo be! Ariary 100! Ie! Ariary 100 oa dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitomboan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, les biscuits feno chocolat, 100 ariary monja. Salto 3, ilay biscuit mikarepoka ohatr'izany, 100 ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter, dia ny mbola ariary 100 ny Bolo Kids sy Salto 3 fa sao dia lany an! Ty mba nanao soft-dito azafady. Merci a. Hay soft-dito, ahoana zany ny fandehany toa zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha zany papier toilette soft-dito anao zany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Safidintsika! Yaourt Socolait, ilay yaourt hany tokana, vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe. Safidio ny yaourt Socolait Pêche Passion, tsiro miavaka anaty yaourt iray. Socolait, ny tsiro tena izy. Vaovao be, Gino Ice Tea misy gaz, manala hetaheta, vita amin'ny dite natoraly. Andramo fa sady tsiro pêche tsara be an! 305 ariary ny tavoahangy 125 centilitatra ary 1500 ariary monja ny tavoahangy 35 centilitatra. À nos contrôles, équipe Pélican en position. Équipement prêt, paré à l'affrontement. Ianao koa hatreo am-pahazotoana ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Pélican. Pélican dia fitaovam-pianarana avo lenta isan-karazany toy ny crayon de couleur, feutre, aquarelle, pinceau, cire, colle, stylo, gomme, ciseaux ary blanco. Mampiasa ny kalitao tsara indrindra miaraka amin'ireo fitaovam-pianarana Pélican fa fahazotoana mianatra tsy misy toy izany no miandry anao. Tongava haingana ary any amin'ny tranombarotra lehibe sy mpandinjara fitaovam-pianarana mahazatra anao. Pélican. Na ny kahie na ny kopia, misy karazany maro safidiana. Calligraphe, vidina mirary, kalitao lavorary. Na hanao sary na koa hanoratra, sady mazoto no miainga ny aspiraka, sady mahakinga no mampamiratra. Approuvé par nos experts depuis 40 ans à Madagascar. Efa nampiasa ny lessive Manickel ve ianao? Savony ranony, manamora ny fanasana lamba. Mahavita lamba dimy koveta ny tavoahangy kely 300 mililitatra iray ary tena mora ampiasaina. Araraka ny fatrahoana lamba iray koveta, alona dimy minitra ny lamba, kosehina mora fotsiny, kobanina, dia madio sy manitra tsy misy ohatr'izany ny lambanao. Sady manala ny loto rehetra no miaro ny lokon'ny lamba ary tsy manimba tanana ihany koa ny lessive Manickel. Ka andramo ary e! Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Selo, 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 manampy antsika ny fiainana. Selo, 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 misy maro isafidianana. Selo, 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 na fiasana na fianarana. Selo, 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 selo. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre correcteur sy ny maro hafa koa hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Selo, hafa raha samy stylo. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266. 034 30 87 966. RDJ. Ny Ao ara hoe. Ny Afaka fotoanan'ny miditra fialan-tsasatry ny mpianatra vita moa dia manome karazana jery todika mahakasika ny zavatra nitranga nandritra ny fialan-tsasatra satria hatsiaka aloha izany tena mipetraka tsara hoe nangatsiaka tokoa tamin'ny fialan-tsasatra fa ny ny zavatra mipetaka ao an-dohan'ny olona. Allô? Miarahaba anareo. Tsara fa misaotra tompoko. Ya dia milena. Toa tapaka. Toa tapaka izy. Ireo izay niharan'ny tsy fetezan'ny fiarakodia teny amin'ny lalana nandeha nanao fialan-tsasatra no atao hoe lesona raisina satria dia misy ireo somary manao kitotoa ihany an! Miarahaba e! Allô? Miarahaba e! Ay, miarahaba tompoko. Salama e! Ah, ah, saika mba misy fanontaniana kely izany, tsy haiko hoe iza, iza no afaka mamaly an'ilay fanontaniana? Izay rehetra. Ah, Raha ohatra ka. ah, ahoana kay, ah, ahoana kay ny fomba figajiana ny heure supplémentaire izany? Izay mba fanontaniana kely mipetraka hoe tsy haiko hoe iza no afaka mamaly an'izay. Io tena tsy hamaly zay. Zay tsy mahay an'izany. Aleo Ah, anontaniantsika mety dia misy mahay angamba valiana. fa Anontaniana Aleo fa dia misy, valiana. aza miala mihitsy ianao fa mihaino foana fa tsy maintsy misy mandefa eo zay. Hoe Ay, heure eo. supplémentaire zay tsy maintsy misy Eo. Arakaraka le izy, Misaotra arakaraka tompoko dia mirary soa. Mankasitraka indrindra. Misy olona tsy maintsy hamaly an'izay eo. Alefa zareo SMS aminay. Satria Arakaraka efa ny fifanarahana asa aloha io voalohany indrindra an-tsoratra mihitsy dia arakaraka ny hamafin'ilay asa ihany koa dia arakaraka moa ny traikefanao sy ny fari-pahaizanao. Fa ho hitantsika eo zany, misy mandefa eo zany. Ah, salama ranga. Manao ahoana Ramose? Salama. Eh, mpandeha mahay andrao anao raha. Ahoana mpandeha gama? Ah, ah, le resaka lasa hoy le rite fa tena zavatra tena mbo nahakamo aty ary mbo nampimena ahy. Miaraka tamin'ny mpandeha kama artiste tery Mahamasina tery zay ao Mahamasina raha. Eh, avy any Majunga. Rehefa avy any Majunga, ah, eh, avy nanao spectacle tao rehetra amizay. De tonga teo Maevatanàna ndray izy, tsy tadidiko izay na Maevatanàna na Maevatanàna. De café maraina io an. De rehefa samy nifandrombaka teo de vetivety le café de lany, vetivety le le ronono de ohatran'ny efa le ambin'le ronono koa angamba efa mety kelikely tao anatin'ny boîte-n'ny bebe tao. De nalain'i bebe le ronono de le café de nasiana tao le bebe aho izy ratately io fa kopa-tanana coco kely resy ratately e. Saxophoniste zay. De nalain'le izy asio ronono, tsofiny le ozy rabebe, lany ty lany ty fandrasana anaovako azy. Tsofiny rabebe ary ty ronono. Tsofiny avy ato amin'ny lavaka ambony. Eh, eo amin'le lavaka le boîte-na ronono iny tsofiny rabebe soamantsara ny ty ronono. Io ra Ay, le te tapaka le ry. Za zao fa niandry hoe ny lelon'ny bebe ve mikritika be mitsoka amin'io. Ka bebe tsisy Ka le Tapaka elah. le izy le mitsoka fotsiny ange no efa Iny dia efa tsy de efa efa tsy tsy de izy. tsara. Raha any an-tokantranony izy dia mitsoka ronono tsy maninona. Fa ho ana client aloha tsy tokony mitsoka izy satria tsy mendrika an'le Allô? Tafavelona. Allô, eny tompoko. Ie, salama daholo e. Salama tompoko. Eh, ah, resaka fahadiovana moa le izy. Ah, zay mihitsy. De raha mandalo eo a Behoririka tsika. Eny tompoko. Tena trop le ataon'le mpivarotra eo. Aiza ho aiza io? Behoririka e. Manenika amin'ny Behoririka zany. Manenika amin'ny Behoririka amin'le sachet sy le bourse io resahako io. Ay, resaka fakon'ny mpivarotra io. Eh, resaka fako mihitsy io. Fa le izy ve hoe rehefa tsy mahatsapa tena le mpivarotra de tsy afaka mandray andraikitra ny commune hoe mampanadio an'izay toerana tandrify azy. Rehefa tsy zay de tsy mahazo mivarotra eo. Misy toe-tsaina zay a. Zay le niresahantsika Amin'ireo teo zay. mpivarotra ireo. Toe-tsaina. Mbola ao ianao? Eh, mbola ato aho. Toe-tsain-dry zareo de hoe zay hono mandoa ticket. Ka Zay, ka zay mihitsy mandoa ticket hono ry zareo a, de tsy hanadio an'io. Efa misy olona mpanadio io. Zay mihitsy de tsy mety. Manarak'izay misy tena tena tsy aritra kely ity. Eny Alakamisy eny aminay eny e, Alakamisy Anosiala. Dia ay moa lasa misy motard moa zany eny. Miakatra avy eto amin'ny Jovena eto. Fa tena kolikoly re zao. Kolikoly zao. Motard gendarme sa polisy? Le motard? Motard, motard polisy. Polisy? Ohatry ny ahoana ny endry kolikoly hitanao any fa bedesiko kely ireo. Tena tamin'ny voalohany an, tsy indraindray za, mety hoe indray isan-kerinandro vao mandeha dia mety tamana angamba. Dia lasa eo foana, eo foana efa ho ila in'efatra isan-kerinandro. Ny tena moa mandalo eo foana. Fa inona no ditra asehon'ny mpamily eo? Dia tsy haiko. Tsy manara-dalàna, Tsy haiko, tsy haiko dia tsy fanarahan-dalàna izy. Fa misy zalahy efa maka ery le polisy an, dia misy dia tena mamenatra zay. Aleo manko misy teny noteneninao farany teo, misy teny iray teo voatenin'ny fifanarahana. Fifanarahana Matoa misy ny ataon-dry zareo. kolikoly dia misy tsy ara-dalàna dia misy Andro iraisam-pirenena ho an'ny physiothérapie amin'ity anio ity fa hazavaintsika aloha dia avy eo ny sivy io. Any? Allo, eny tompoko. Manao ahoana? Manao ahoana hoa? Ianao io a. Manao ahoana ianao? Manao ahoana tompoko? Tsara e, eny Alarobia izany e. Za zany a, za zany mba mangataka ny anao mba hibedy kely an'izay tokony ho bedesina. Eny tompoko. Amin'ilay lavaka etsy Analamahitsy hitan'ilay le le miala avy eo avy any Andronono be. Dia le hidina le Midina alohan'ny be Batana ary io zany. milempona be an'Analamahitsy iny. E, nanomboka nid de poule le izy an, dia lasa nid de truche. Dia rehefa rahoviana io vao atao rehefa lasa hoe laka nosy indray ve? Mba Aloha bedesina aloha raha nid d'éléphant, nid d'éléphant aloha. Aiza ho aiza moa izany aloha fa tsy mahay anie aho e. Raha avy eny Sabotsy-Namehana ianao dia mivily miakavanana midina fidinana be fa tsy le mandalo Eny tompoko, any eny tompoko zay. Ambatobe. Ka tsy haiko hoe indraindray aho miteny hoe fa inona, iza ary no mikarakara an'io, commune ve sa ny ny travaux publics ve sa ny région, ah ny gouvernorat ve sa, dia tsisy mpiasa anankiray ve mandalo manana tomobile mandalo ao amin'ireny plaque rouge ireny? Amin'iny Dia fidinam-be iny anankiray izany ve izy io? miteny hoe ohatran'ny lavaka ity eto, sa sa hiantso ny filoham-pirenena indray atsovy ny filoham-pirenena fa misy lavaka ato? Ny zavatra Dia zay zany tsikaritra dia aloha manao izany tato ho ato hoe nanetsina lavaka ny Dia eny commune dia angamba. mivadika indray ny resaka hoe za zany an dia miantso antsika hoe andao tsika hisikim-ponitra, zay fiteny gasy zay Ramibozy an, Eny, hisikim-ponitra, misikina andao fonitra. tsika andeha hamboly. Dia efa Hamboly coco. miteny aho zay. Planter les choux. Eh, ah, tsy planter les choux ka, amin'ny vazaha zany, ny antsika vary. Eo planter les choux, savez-vous planter les choux amin'inona? Eo zalahy be desy ianao raha azafady am Eh, eh tompoko, eh tompoko. Tena, tena ry Tintin an. Io tena fa olona nobeazina tamin'izany keo dia mody vao miala pas eo. Olona nobeazina tamin'ny savez-vous planter les choux dia miala rehefa avy eo. Manampina lavaka aloha izany, tsy fantatro hoe iza izao no manampina. Miarahaba. Ah, tsy fantatro izany. Miarahaba e. Manao ahoana e? Papa Laura. Oay. Inona lesy ny fanafody ny faritra eo? Ah, misy fanafody izay any amin'ny pharmacie aloha na afaky ny ahy. Ranona anamamy. Mifarina le feoko a. Anamamy Sarso. voaniny. Ah, manina moa? Aiza ka ty be mpianty rivotra ty. Satria miarahaba an-dry zareo any Alakamisy ny Fenoarivo aho zao. Dia misy Satria mamaly. nisy fahoriana zay, ha nisy fahoriana dia tao dia hay ianao mipapalora. Za mipapalora hoa. Hay rena eo amin'ny rivotra ao izy. Satria tokony mihaino rivotra sao le olona dia tsaroana eo le zay le papalora lazain'ny mpavazaha. Nefa gasy petaka be. Tena mampalahelo. Mahafinaritra ka mahafinaritra kosa izany e. Ah, le ange lesy e. Le ino aoka i Bandekamba. Tsy eo le dala. Tsy eo le dala, eny tsy fa tsy dala. Voiso, Bainina akama no ato. voiso. Nahafinaritra le teny omaly momba ny Barea omaly iny le hoe hitako tao amin'ny Real TV aloha tsy na le télé nisy azy. Ah, le hoe efa misy zokiolona rangahy tokony tsy handrafitra ohatr'io fa le ampidiriny zareo foana tsy. Nefa regarega ohatranay ireny dia mbola ampidirina eo ihany. Sao Marina dia hanao tena ratsy mba tarehy kosa amboarina rangahy. Jereo fa hitanareo Ethiopia ry reny a, le local ao amin-dry zareo rehefa tanora daholo mbola naresy antsika tamin'ireny ange. Za manko tena manaraka an'ity baolina kitra ity fa tena Misaotra anao. Mampalahelo tsika nefa tsika tokony mba ho lasa zao raha mety natao. Hira, hira. Hein? Hira. Fa ny vaky tsy fia tsy fahota. Ok zay, ok zay, ok zay fa ratsy feo be a. Ratsy feo. Sady efa fa ohatry efa fari-peo be. Eny ok zay fa ratsy feo be. Azo atao feo kadradraka ito daholo le kadradraka le manidina amin'ny alina le le mahita le jiro mazava. Mipetaka eny aminao izy le izy mangatsiaka iny taitra be anao ianao ao anatin'ny haizina. Ratsy feo be le izy amle andro zao. Misy fanafody any amin'ny pharmacie any fa anontanio any hoe fari-peo de omeny anao zay fanafody zay ankoatran'ny anamamy dimy ozy teo ry se. Ny anamamy dimy mainty le le voan'ny volomparasy be iny. Atao ahoana iny? Hano. Oui, allô. Allô. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Tsara misaotra e. Yo, zao mba avy aty Andevoranto ihany ka. Andevoranto eo. Toamasina. Manao ahoana ny orana sy ny erika? Ah, hatramin'izao ny erika efa mba milamindamina fa efa commence hafana ny andro aty ka. Commence hafana e, marina izany. Io de ah, de mba mangataka amin'ny RDT rangaha mba tsy taty le reny mpivarotra cahier mora be MMM reny e. Hay misy an'izany aty? Ah, misy an'izany any aminareo any fa zay malok'ila a. Hay le aza. Aiza ho aiza re boza mpivarotra cahier mora be zany? Tsy fantatro. Ah, hitako amin'ny vaovao Misy eo re. CEG moa ao Andevoranto? Ah, ah, misy inona? CEG. Ah, misy fa lycée ihany ny tsisy ka. Tsara zany. Ah, dia mba mangataka fampianarana mora e. Dia tsy mahazaka trano mora. Mora daholo. Fampianarana mora. Mora. Ah, satria manko le Tsisy trano aloha mora zany. tsy azonay fa le fampianarana mora mba angatahany Ah, aminareo tsisy e. an'izany. Fampianarana sarotra fa tsisy Mba fampianarana ataovy mora mora moa moa e. zany. Ataovy mora hono raha hono. Fampianarana ve dia atao mora? Fampianarana. Ay, ny fitaovana ho an'ny mpianatra angamba no hoe atao hoe mora. Ah, le ohatra zao ny écolage sy ny droit mba atao mora e. Zay angamba. Mba Ya. Marina Ya. zany. Marina Dia zany. mba mangataka koa amin'ireny mpitondra politika ireny rehefa manao propagandy amin'ny fifidianana mba ajanona kely le t-shirt fa mba atao bika razoara bombabombaka fa maniry tongotra zay a. Satria manko le Mpanao t-shirt antsika. matetika zay tsy mahazo fa mba atao bika razoara fa tena efa maniry somotra e. Ah, tena hafa indray ny rangahy iny. Marina mafy. Ekena ary. Veloma ary. Ya, dia zay mba ampitapitao amin'ny Dany Rabemananjara. Ampitapitao amin'ny Dany Rabemananjara efa tsy eo anie. Mahafinaritra le filazany azy a. Fa dia Manao antsika anie raha honorable. Eh, mety mpiangaly mihitsy iny fa any hoe any izy aloha dia zay aty. Mampiasa rasoir bika. Izany hoe ny mpihaino radio dia mpihaino radio mitarazo. Miarahaba tompoko. Miarahaba e. Salama. Miarahaba. Ah, mahafinaritra be ny fandaharana le resaka hoe toe-panahy teo an. Fa za zany mba te hizara kely dia tsy mety asa mety kely mety kely fa ny fanahy zany an, ny olombelona zany an, saina, vatana, fanahy. Fanahy no mandeha aloha, ny fahitako azy aloha. Izany hoe ny fanahy na lazaintsika hoe subconscient fa tsy voatery hoe fivavahana foana moa izany fa ao amin'ny subconscient ny toe-panahy izany an no manana an'ilay fahefana mandroso soso-kevitra. Izany hoe pouvoir de suggestion. Mety ho tsara io, mety ho ratsy. Ny olona rehetra rehetra dia samy manana fanahy tsara sy fanahy ratsy daholo ny fahitako azy. N'iza n'iza na mbola olombelona ihany koa. Fa miankina fitezana azy izany ny fampianana ny hoe tsara sa ratsy dia mivoaka. Dia avy eo an, ny saina indray izany an no manana fahefana mandinika sy mamakafaka sy mandalina. Mila mianatra izany ny saina, mila mianatra izany ny olombelona. Dia manapa-kevitra, pouvoir de décision izy avy eo. Dia raha ratsy be dia be izany ilay miditra avy any an, dia aza gaga isika fa izay izany ny vokany avy eo. Dia ny vatana indray an, ny pouvoir, manana fahefana manatanteraka. Tsy mandray ny maso, ny sofina, ny vava, mandray izany io. Dia ireo rehetra ireo no mitaiza an'ilay fanahy sy ilay vatana rehefa avy eo. Rehefa mahita olombelona anankiray izany isika dia tsy hoe mitsara fa afaka mamantatra hoe ahoana ny toe-panahin'ity olona ity avy amin'ilay zavatra ataony sy ilay resahany. Izay zavatra izay izany dia Izay ilay fitaizana amin'izay. Ny ray aman-dreny izany mila mitaiza an'ilay zaza na ny tontolo izany mila mitaiza hoe zavatra hoe mitaiza amin'ilay fanahy tsara, ilay suggestion tsara. Dia ny eto Madagasikara amin'izay izany ny fahitako azy isika Malagasy dia io resaka fanahy io no fahatezana tany amin'ny fahagola tany ny fahitako azy satria tsy nianatra management izany ny tany. Tokony mbola averina mihitsy izy fa misy zavatra tokony mbola nifarana tsara teo hoe tsy nianatra momba an'izany tamin'izany satria io moa izany ny fitaizana dia miampita, miampitapita avy amin'ny ray aman-dreny dia miampita amin'ireo taranaka eo anta- ireo ireo mpiray mpiray tanàna dia miampita midina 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 ihany fa misy zavatra ho very atsy ho atsy. Miarahaba. Arahaba tompoko, ia tompoko. Vonoina le radio. Vonoina le radio. Le radio anao. Vonoina le radio fa miteraka fifandroritana. Da notenena amin'izay ary. Io. Aha, eny tompoko. Eny tompoko. Aha. Mihaino anao izahay. Afaka manohy aho zany? Eny tompoko. Ah, dia mila mitandrina tsara zany tsika e, hoe ahoana ny hivoahan'ilay toe-panahy tsara ao amin'ny tsika malagasy, ilay toe-tsaina tsara. Satria tsika na hiodika havia na hiodika havanana tsy hitovy amin'ny eoropeana mihitsy tsika e, tsy hitovy amin'ny firenena hoe amerika, japoney, frantsay, tsy hitovy tsika e. Fa tsika zany niaina tamin'izay. Ary io tsara fantatsika raha mpanadihady ny tantara, Io toe-panahy tsara antsika Malagasy io, sy io toe-tsainantsika Malagasy tsara io no nopotehina, nentina nanajanahana antsika. Zay zany ny fahitako azy zany zay. Noho izany an, tsika re tsy maninona, ataovy ny consultation nationale, ataovy ny ary sy ny aty fa farano foana hoe ahoana ny toe-panahy anatanterahantsika an'io, ahoana ny toe-tsaina anatanterahantsika an'io. Tokony misy conclusion zay foana zany an, raha tiantsika tafavoaka ny Madagasikara. Dia nindrana ny fitenenana ilay hoe tsy lazaina hoe na firy taona na firy taona dia ohatr'izao foana isika raha vao io toe-panahy sy saina io no tsy voaovantsika hiverina amin'ilay loharano naha malagasy antsika, ilay niaina tao anatin'ny toe-panahy tsara dia ataovy ange e! Lazaiko ty fotsiny amintsika ny hoe beazo ny zana manan-janaka anankiroa tsika na misy olona anankiroa dia ny anankiray asaivo Mijery film ohatra, tsy maninona na 8 taona na 10 taona, 15 taona, film miady, gidragidra, vetaveta, tsy ohatr'izay fotsiny, mangalatra, etc etc, dia ny iray an, asaivo mijery film hoe documentaire, manao analyse, fianarana, etc etc, dia ho hitanao iray volana fotsiny mety, dia ho hitanareo eo ny vovokan'ny subconscient na le toe-panahy. Mazava iny, mazava iny. Ka zay mahatonga anah miteny hoe ny zavatra hitan'ny mason'ilay taranaka eo sy ny ray tanàna eo, iny moa dia efa niresahana foana hoe ny fanabeazana dia any ivelany ny tsy fantatro hoe firy pour cent any ivelany ny fanabeazana, dia firy pour cent ny aty amin'ny ray aman-dreny, firy pour cent ny avy any an-tsekoly sy ny sisa Fa marina izay teneniny hoe asaivo mijery Oh, hay kosa izany ohatran'ny hafa Daniel Andriana. Malala barako ry sia. Allô. Allô, Miarahaba e. tompoko, salama e. Eny tompoko. Ah. Tapaka le feo e. Ah, mitoky e. Ah, mitohy, ay, eny soa betsaka tompoko. Dia ahoana ary ny mety hoe ahafantarantsika tontolo izao indray tsika Malagasy hoe inona le toe-panahy tsara, toe-panahy ratsy. Dia ny toe-panahy tsara raha ny fahitako azy aloha, raha ny fanabeazana hitako sy ny hoe aby dia ny hoe miainana ambonin'ny zava-drehetra. Zavatra rehetra atao izany raha vao tsy mifototra avy amin'ny hoe fanajana ny aina sy fikarakarana ilay olombelona fa tsy ilay tomobile na ilay kifafa na ilay fitaovana fa tsy maintsy any amin'ilay olombelona dia efa mila mametra-panontaniana isika hoe tsara izay sa ratsy izay fana sub izay suggestion Fa mivoaka aminao ve izay. izany raha ohatra ka mijery le ataontsika hoe mpijery video dia hoe mahatonga an'ireny olona lasa mpamono olona mangalatra mamono Ie, olona ah, ireny? eny tompoko, eny tompoko, ataovy zay, zay moa zany io film hoe film viol, ah, sy resaka vetaveta, andramo anie e, andramo fotsiny zay, avy eo an, dia ho hitantsika hoe ahoana. Zay hoa, olona anakiroa an, dia iray an tezao amin'ny ohatr'izao, dia resaka io hira io, io hira io ange mitaiza fanahy e, jereo mihitsy ny spécialiste momba ny hira, mitaiza an'ilay subconscient io. Ein, hoe ampianao hira gidragidra foana koa raha ny olona ray. Gidragidra foana mandritry ny tsy fantatro hoe ataovy iray volana fotsiny hoa. Dia ny anankiray asaivo mihaino hira momba ny fitiavana, momba ny hoe fivoarana, momba ny hoe fahazotoana, respect, fanajana. Dia ho hitanareo ny raisonnement avoakan'ireo olona roa samihafa ireo. Zay zany ny fahitako anazy zay. Dia mitarina tsara ny fanahy satria ny fanahy sakafon'ny fanahy. Fahitako azy dia io hoe fitiavana, finoana, fitiavana sy fanantenana io. Misaotra e! Kokoa ho an'ny mpihaino rivotra rehetra ao anatin'ny 81 64 TPK ligne G dia mirary soa. Misaotra betsaka ingahy mpamily izay misafidy ny RDJ. Anaovy kopa-tanana koa ny Damaranja. Damaranja! Kopa-tanana kokoa Damaranja. Mahafinaritra rangahy ilay izy. Ny hevitra tsy azo amin'olombelona hoy ny teny malagasy satria dia tonga avy any amin'ny Eny tompoko. Tonga avy any amin'ny mpihaino ny hevitra. Miarahaba antsika rehetra ao e. Tohizako le amin'ny namantsika teo e. Tiako le fanandramana fa ohatran'ny mampiahiahy ohatran'ny lasa cobaye zany le ankizy. Ray zay dia avy eo mety hahazo tsirony amin'ilay fanandramana iny izy dia Dia ho raikitra eo. Amin'ilay hoe addiction. Addiction, adduction. Addiction. Lasa addiction. Zareo dokotera mety na ny psychologue sy ny aina mety mahafantatra tokoa momba izay. Satria hoe miteraka fahazarana, filana. Miteraka filana eo aminy ilay izy fa tsy mijanona ho fanandramana fotsiny. Cobaye. Ahomby ilay fanandramana rehefa dila ilay fe-potoana fa ho tohizan'ilay olona ilay zavatra tsy mety nandramana taminy izany. Izay no atahorako izany. Tsy hoe ho tonga cent pour cent akory izay ahiako izay fa ahiana ho tonga izay izay addiction izay izany ilay izy. Miverina amin'ilay focus taloha aho ilay hoe mandehandeha misakafo eny an-dalana izany. Misy anankiroa. Ilay mandeha médecin any efa amam-polo taona any, enfin aman-taonany maro ilay izy an, Eo azoko tenenina ilay toerana satria efa taona maro be maro niatsapana an'iny izany. Dia lasa vazivazy ilay izy hoe hay mbô misy vary ihany le vato naroson'ny zareo. Zay aloha zay. Dia le sendra mandeha mitsangana ianao mandeha dia iny fa miverina ao am-bilany Le ambiny teo an-databatra zany. Zava-doza. Zay. Enga anie ka efa tsisy tsony zany zao satria efa taona maro no efa nivanona an'izay zavatra zay zany. Raha mbola mandehandeha mety mahita an'izay zavatra zay. Zay zavatra tsaratsara kokoa. Lalana mianatsimo. Da tapaka ny afaka lavidavitra amin'ny manandona izy zay raha tadidiko zany. De tsisy sakafo intsony de hoe ron'akoho de voasamborina de hitanao tsara mihitsy ny samborina sy ny fikarakarana an'izy madio. Danger be zany. Zany ve tsy maharitra adiny iray? Ela be zany. Mbola volosana mbola inona. Le izy aloha ny zavatra efa hitan'i Eric sy Honora ary ny namana Tonton efa lasa de le ray barikan'ny ray be izy ity Francis teo e. Satria hafa ny atao hoe ron'akoho, hafa ny akoho hoe akoho rony. Ho hazavainay rehefa avy eo akoho rony sy ron'akoho. Allo, Allo. tompoko. Allo, salama nareo? Tsara izahay tompoko. Ie, ah, te hizara fotsiny aho. Ah, hitanareo amin'ireny orinasa ireny misy an'ilay orinasa le mpanadio ireny, le mpanadio trano. Izay ny asa. Dia gaga aho fa tafaresaka tamin'ny anankiray tamin'ireny aho. Ah, indray mandeha dia izao no teneniny. Izay ramose hozy ato mahatsiaro miadana mihitsy. Dia miadana ahoana hoa? Milamina hozy ny asanay ato. Satria? Ao ny asanareo tsy mitovy ihany. Niasa tamina toerana anankiray tsy ho teneniko ny anarany an, toerana tena azontsika lazaina hoe classe be mihitsy eto Antananarivo le orinasa fa ny olona ao ozy dia tena voretra. Zay ozy tena nahatsiaro nijaly tao an, na any amin'ny manadio ny toerana fiasana, indrindra moa any amin'ny toilette an, tena tafahoatra. Tantaraina daholo fa tsy ho tsy ho tantaraiko amin'ny antsipiriany moa le havoretrana any amin'ny any amin'ny toeram-pivoahana any an. Fa nefa azontsika azo vinavinaina mihitsy hoe olona tena instruit sady tsara karama, tsara fari-piainana amin'ny asa ao. Fa dia ny havoretrana dia tena tafahoatra izany. Tompon-daka koa ry zareo Dia izay izany amin'ny teneniko hoe misy tena toe-tsaina tsika gasy tsika gasy izany tsy hoe akory an. misy atao dia hahalala madio. Tsia. Tsy voatery. Fa ianarana io an, ianarana io ary mila voizina foana ihany koa. Fa na mampiasa an'iny WC iny toilette hitanareo iny toilette fotsifotsy iny? Na ny fanaingana sy fampidinana an'iny toerana fipetrahana eo amboniny iny arany an, minoa marimarina anao fa gasy mbola betsaka ny tsy mahalala an'iny. Misy Fa mila mitaingina eo ara zavatra ilay mila izy ko. hifampitaizana ilay izy. Misaotra betsaka. Mankasitraka tompoko. Mipetraka ny fanontanianao raha tonga ao amin'ny chambre anankiray ianao ka ao no ametrahana anao dia hoy izy ianao ahoana no mahavaky an'ity atao hoe lunette ity? Vaky nge ilay izy e. Tena mora be ny B500 an'i Orange, afaka miantso, mandefa sms, manao Facebook no sady maharitra 24 ora feno. Hay kosa! B500, tolotra ahafahanao manao antso 500 ariary, mandefa sms 15 ary internet dimy mega, izay maharitra 24 ora feno, ka raha mampiditra ianao izao, dia rahampitso toy izao vao tapitra ny fe-potoana ampiasana azy, izay amin'ny sarany 500 ariary monja. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. B500, tena mora be kosa! Miantoka 20% ny sms raha vidiana amin'ny Orange Money ny tolotra. Orange. Misafidiana ireo teknolojia farany anao sy ny zanakao amin'izao fidiram-pianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% be izao no azonao rehefa mividy smartphone na tablette ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritry ny telo volana. Tongava haingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra. Orange. Mitady asa ve ianao? Mitady lehilahy, 21 hatramin'ny 35 taona, mahay manjaitra sy mampiasa machine à coudre industrielle ary manana traikefa amin'ny asa tanana. Mahaliana anao ary izany dia antsoy ny 034 37 022 11 na 032 12 022 11. Ty mba anaovy soft-doux azafady. Merci a. Hay soft-doux, ahoana izany no fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany. Aleo angamba hindramo kely aloha izany papier toilette soft-doux anao izany e. Merci rangahy. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft-doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Mitady asa ve ianao? Mitady lehilahy, 21 hatramin'ny 35 taona, mahay manjaitra sy mampiasa machine à coudre industrielle ary manana traikefa amin'ny asa tanana. Mahaliana anao ary izany dia antsoy ny 034 37 022 11 na 032 12 022 11. Efa fantatrareo ve fa fety ny ankizy eny amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra amin'izao vacances izao? Isaky ny asabotsy ny 13 aogositra hatramin'ny 17 septambra izao dia safidio eny amin'ny Aigle d'Or izay ilain'ny ankizy rehetra amin'ny fidiram-pianatra. Fa sady hahazo kiraro, kitapo, trousse vaovao ny ankizy no hilalao hiaraka amin'ny mpanentana ary mbola hahazo cadeau coffret bonbon joliment bon. Tongava any amin'ny magasin Aigle d'Or akaiky anao hampifaly ny kilonga e! Bonbon JB, joliment bon! Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Efa henonareo ve rankizy? Promo be! Ariary 100! Ie! Ariary 100 oa dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitomboan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, le biscuit feno chocolat, 100 ariary monja. Salto trois, ilay biscuit mikarepoka aok'izany, 100 ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter, dieny mbola ariary 100 ny Bolo Kids sy Salto trois fa sao dia lany an! Vaovao be, Gino Ice Tea misy gaz, manala hetaheta, vita amin'ny dite natoraly. Andramo fa sady tsiro paiso tsara be an! 3500 ariary ny tavoahangy 125 centilitatra ary 1500 ariary monja ny tavoahangy 35 centilitatra. Hey! Efa hitanao ve fa misy endriny vaovao indray ny nickel? Misy habehany 250 mililitatra izy izao. Kely sy mora ary amin'ilay kalitao efa tianao hatrizay ihany. Ao ny liquide vaisselle hanitra citron sy vanille, ao koa ny spray désinfectant multi surface. Azonao jifaina eny amin'ny faritra mahazatra anao ireo an! Nickel! Manakaiky ny mpanjifa. Nickel! Mpanjakan'ny fahadiovana. Cello, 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 la marque qui est toujours là pour moi. Cello, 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 avec en plus une large gamme au choix. Cello, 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 cello. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponibles dans les magasins les plus proches de chez vous. Cello, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Mandray vahiny? Ah, ao ny misy ny agenda aloha ry Rainiboza alefaso raha misy any aminao aloha. Dia avy eo tsika mandray vahiny. Tena misy mihitsy, tena misy mihitsy ary efa eto vonona eto akaiky eto. Ny lycée privé Lapis dia manolotra anao Ahoana? Izay hafanay ny Malm, Wada sy Onks amin'ny alahady 11 septambra manomboka amin'ny roa ora tolakandro eny amin'ny ANS Complexe Ampefiloha. Mivoha moa ny vavahady amin'ny folo ora maraina ary ny vidim-pidirana paf 5000 ariary. Mamarana ny vakansy lehibe isika, isika rehetra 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 izay liana amin'ny hetsika manokana mihetsiketsika ange izany e, tor- mitorajofo ange izany miaraka amin'ny Wada sy Onks ry Malm ary ahoana miteno azy Wada sy Onks Malm hono ary ahoana? Ahoana? Ary faranana amin'ny hoe ahoana? Ilay bozy ity mampime. Ny voalazako teo ilay hoe ny hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny physiothérapie amin'ity andro anio ity. Ny physiothérapie moa izany dia siansa anankiray izany hitsaboana olona izay tsy manana misy fahavoazana ara-batana ka mba hamerenana indray ny fiainany manontolo mba afaka miasa izy sy mampiasa ny vatany rehetrarehetra. Ao anatin'ny physiothérapie dia misy ny atao hoe kiné physiothérapie izay manotra, misy karazany maromaro ilay izy fa ny tanjona amin'izy io dia ny hamerenana ny vatan'ny olona mba hampiasa hahatonga azy hiasa amin'ny fiainany andavanandro. Izay no atao hoe physiothérapie andro iraisam-pirenena. Tamin'ity herinandro ity izany dia maromaro ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vatana fotsiny. Misy ny kinésithérapie tamin'ny tsy tadidiko na oviana izy iny, ho an'ny tsokan-damosina tamin'ny alatsinainy. Dia karazana ohatr'izany. Fa na dia izany na tsy izany ary raha mbola efa tsisy hanina intsony aloha dia Ah, mbola handray misy vahiny tsika. anankiray io vakin'i Honora io. Nga tsy Tsisy vakina aka. rehefa lasa ry zareo. Rehefa lasa zareo fa raisina aloha ny Rehefa lasa vahiny. zareo dia- Ah, azovy ma nareo. Azovy, miarahaba tompoko. Ah, olombelona zahay. Ia, efa raha mahita fa tsy olo, tsy Ia, olo salama maty koa daholo. nareo fa olombelona. Ie, eh, avy aty amin'ny Polytechnique zany no manatrika anareo zao. Polytechnique. Polytechnique Vontovorona. Inona ary ny azo ambara? Eto ianareo fa tsy any Vontovorona. Aleo ary e, Polytechnique eto Analakely. Nareo zany Zay ilay ka mpandoro pneu. Indraindray kosa. Ie re, misy zavatra misy ny antony ahatongavana lazao ambarao fa mihaino zahay. Ay, vonona tsara ny sofina a. Ay, Na tsy ny sofina na tsy arako. ny sofina ary vonona. Ka avy anatin'ny vatana ihany anie izany physiothérapie izany e. Mm. Ie, ny antony dianay eto moa izany a, dia hanentana sy hiteny hoe mbola misokatra ange ry reto ny inscription amin'ny concours e, Ho aza an'iza, ho an'i taraiky Jean a. Paul Concours hianatra any. Ie, concours mba manatona Ny- hijerenay rehefa tonga Ny any. fanontaniana voalohany aloha, ny bac série inona no tena makao? Euh, ny scientifique aloha zany, ce qui veut dire hoe Ah ouais, C, d'accord, d'accord, D. d'accord. Ah, d'accord. Ce qui veut dire, izany hoe. Izao mantsy izy izao efa tsy mila izany intsony fa na L na S na inona le iray tsy haiko io. Euh, Mbola misy C dia dia C sy S ilay izy. Dia misy ihany koa ny mandray an'ny bac teknika ihany koa ho an'ny ohatran'ny hoe teknika na génie civil sy resaka fabrication mécanique sy izay mitovitovy amin'izay izany dia raisinay daholo. Polytechnique e. Polytechnique, poly, poly, betsaka. Poly. Dia misokatra izao concours ny idiranao. Concours izany no idirana ao amin'ny Polytechnique, izany hoe amin'ny ankapobeny izany izay dia ny misy centre anaky eo amin'ny anankidimy eo ny centre anaovana ny concours eto amin'ny Polytechnique. Miparitaka eraky Madagasikara Ia, ilay izany hoe izy. eraky Madagasikara, ny Antananarivo, Antsirabe, Aiky misy any Fianarantsoa, Antsirabe, misaotra Toamasina anareo. ary ny Mahajanga. Ary any Itaosy. Itaosy izany Mbola mitamboho eto tsy Antananarivo firenena ihany izy. mitokana izy ka. Dia, Tsy firenena anie hoa io e. Firenena io fa za miteny izany ianao a. Firenena. Io koa no sefo mpandoro pneu. Ah, alefaso. Dia ao anatin'izay concours Hitako, izay zany izay haiko. a, dia mbola misokatra ny fisoratana anarana araka ny tenin'ny namanay teo, dia afaka manantona eny Ankatso izy amin'ny fametrahana ny dossier. Alohan'ny hametrahana an'ilay dossier nefa dia dia tokony mameno ny antsoina hoe inscription en ligne izy, izay ho fenoiny en ligne Tsy ao maintsy. amin'ny site Tsy maintsy, tsy maintsy. Ao amin'ny site-ny polytechnique point mg. Polytechnique point mg. Dia ao anatin'izay misy ny onglet hoe concours. Dia mitsofoka ao amin'ilay concours izy. Izany hoe izany rehefa voalohany ilay bordereau de versement amin'ny fandraisana anjara Zay izy vao amin'ilay miditra ao. concours dia izay izy vao manao Any anazy. BOA no aloha ilay izy aloha marihiko kely. Ia, Aha. BOA. Ohatrinona? 40 mille ariary, Ah, efatra alina ariary. Izay fotsiny. Izay fotsiny ve? Ia, dia avy eo izany dia fenoina. Ary iangaviana izany ilay ankizy rehetra mba hameno tsara an'ilay ilay formulaire satria rehefa vao tsy feno tsara ilay izy dia manjary lasa tsy Tsy reçu. voatazona ilay Manjary mampalahelo izy. inscription en ligne. Dia rehefa vao vita izay dia izay vao aterina eny Ankatso ny fametrahana ny dossier physique rehetra rehetra. Ie, fa afaka alefa paositra koa nefa le dossier an, fa Nga tsy mbola misy maintsy paositra zany. Eny e, ataoko hoe repost ihany e, fa fomba fiteny ange ilay izy e. Fa io dossier io izany mila tonga alohan'ny 16 septembre izao satria amin'izay Ay, fa farany tsy ho ela. Tena efa Ie, ka efa atomotra kely akaiky mihitsy. ako 21 22 septembre ange ilay fotoanan'ilay examen, ilay concours fa tsy examen. Ie. Dia marihana fa misy manko ny manontany foana ny bac 2022 hoe izay mbola tsy nahazo relevé de notes, tsy mbola nahazo attestation. Dia ahoana ny atao? Mbola Dia takiana iny. afaka manantona foana izy fa ilay convocation tamin'ny bac no photocopier-na dia iny no ampiarahana aloha Tsy amin'ny voatery dossier. certifier-na fa photocopier-na fotsiny. Dia manasa Fa- an'ireo fa- zandry Fa ny rehetra. note angaha moa tsy efa azo alaina e? Ilay izy mety ho azo alaina fa sady tsy Mbola fantatro tsara hoe kopaka, mivoaka sa tsy ah. mivoaka sady koa filaharana be dia manjary tsy ho tony ilay Miandry mpianatra ireo. manao an'ilay izy fa mba ahafahan'izy ireo miomana tsara izany amin'ny concours dia afaka tonga dia ataony an'ilay ilay inona moa ilay Ilay convocation photocopier-na ilay izy avy eo. convocation. Dia nisy nanontany hoe afaka mety ve raha convocation na gym hono ny entiny any. Tena Dia raha sanatria tena tsy hita ilay iray dia gym moa izany no entiny fa Tsy efa misy manam-porofo fotsiny hoe nanala bac izy teo. Nanala bac izy fa raha sanatria mavandy izy ahoana no mitranga tokoa? Ka hita Zany ange hoe iny tsy rehefa afaka avy eo izy. e. Hita rehefa avy eo iny confronter-na par rapport amin'le le liste Résultat mivoaka reny. hein. Dia raha ohatra izany izy ka mibombina moa izany fiteny izany. Tonga dia any izany. Any izany. Ia. Ka manentana zany, ataovy fa nentanana moa fa nareo manentana fa zay le Manentana antsika rehetra zany a, tsy tsika moa fa manentana an'ireo mpianatra izay mbola vonona hanao ny handray anjara amin'ny concours polytechnique fa mbola misokatra tsara ny fandraisana anjara. Ny fanontaniana dossier dia eny Ankatso ihany. Ao amin'ny préfet Ankatso izay ambanin'ny tennis, ny terrain de tennis eo Ankatso. Manomboka mandray ny dossier izay amin'ny 8 ora maraina dia mba misakafo kely izay amin'ny 12 ka hatramin'ny 1 dia aorianan'izay indray izay dia mandray dossier hatramin'ny 4 eo eo raha mbola misy ny mpianatra. Hatramin'ny 16 septembre. Ny fiafaran'izay Ie, fandraisana sao dia an'izay. adino ah. Ie. Fanontaniako kely ary azafady indrindra, manao ahoana ny fotodrafitrasa fandraisana ny mpianatra eny Vontovorona satria efa ela ihany no nisian'io toerana io an, izany hoe ny toera-mandry, mihinana, mianatra. Mandoro pneu, adresse. Ka zay lasa anie lasa dia miditra miditra e. Le Ah, toeram-pianarana tianao moa zany tena- mino aho fa tsy tianao miova raha angamba tena hoe tongavana. hianatra. Tena tiana tongavana dia matory. zao, misy, ohatran'ny olana any Ankatso misy le midongy toerana nefa efa miasa. Ay. Ahoana ny eny Vontovorona? Amin'ny ankapobeny izany ny eny Vontovorona ny tsy dia tena misy loatra izay hoe midongy toerana. Satria izany ny eny Vontovorona rehefa tapitra ny cinquième année anao dia tonga dia mivoaka ianao dia Miala. dia efa tsy Miala mahazo ianao. Miala. trano intsony fa omena an'ireo zandry izay vao miditra indray izany ny trano avy eo. Manao ahoana ny hakanton'ilay trano amin'izao? Ny hakanton'ny Ny mezan'ilay trano, vehivavy etsy ilay izy. Mirehitra be ve ana- Ka fa aza ny haratsin'ny lakozia anie reo anao raha e. Mirehitra be ve zao trano tanàna iny trano iny sa ahoana? Ilay izy tena miankina amin'ilay ankizy. Raha ohatra kosa ve izy ka mahakolokolo an'ilay trano dia tsara ny tranony. Tsara Ohatran'ny ny hoe raha trano. ao an-tranonao ve ianao dia ataonao hoe tsy ho fakinao dia inona moa no Misy kadradraka, Ie, fa raha ohatra ka hainao mikolokolo anazy dia tsara izy. Fa ny any anay ny ankapobeny fa tsy mijery hoe mpianatra iray na atao hoe andiana mpianatra vitsivitsy fa hoe manao ahoana ny fahitan'ny tompon'andraikitry ny sekoly an'ilay izy. Raha ohatra izany ny directeur mandeha mandeha misava trano rehetra dia tena efa potika be rangahy ity tranon'ny tranontsika ity. Amin'ny ankapobeny moa izany ny talehan'ny sekoly tsy tena hoe Hitsofoka any. mizara manko ny Ny andraikitra sy ny andraikitra. adidiny, Dia ya. ny talehan'ny sekoly manko aty amin'ny lafiny fampianarana fa ny amin'ny lafiny ICT indray dia ny eo amin'ny zareo amin'ny CROA no mikarakara anazy. Fa ny amin'ny aty amin'ny lafiny Fa raha fampianarana fijerinareo dia mianadahy an'ilay izy hoe izany hoe mbola mety tsara ny toeram-pianarana eny Vontovorona, ny varavarankely, ny varavarana, zavatra sahala amin'izany e, ny fandriana, manahoana ny fandriana eny Vontovorona, le lit. Efa Superposé. vitsy moa ilay izy. Superposé. Oui. Zay. Tsisy Zany hoe hoe ohatran'ny hoe colocataire zany. Ny Ah, colocation coloc no mihitsy. misy. Izany hoe manomboka première année dia efa misafidy iza ny olona hiaraka hipetraka Hiara-hiaina aminao. aminao. Dia ny tsara indrindra tonga dia fantarina ilay olona dia Ary raha tsy miseho mora ilay manan-tsafidy izy. izy fa hoe ty ray adventiste anankiray katolika, anankiray silamo, anankiray Ah, mais mahay mifandamina. fanjakana. Ka ilay izy koa ange fahaiza-miaina le mianatra fahaiza-miaina koa ange ianao rehefa anona hoe ahoana moa izany iainanao en société araka aman'olo tsy voatery hitovy aminao Izany zavatra izany daholo manko ny anisan'ny hoe ahatsara an'ilay fianaran'ilay ankizy sy ny sisa. Hoe misy izany izao ny ny zandrinay izany rehefa mankeny dia hoe andeha hanao commando a rehefa mankeny Vontovorona izany satria firy moa vehivavy mianatra eny? Ah, efa betsaka izao neny a! Mihoatra ny taloha, tamin'ny andronay mbola nianatra teo izao, iray roa ny iray kilasy. Fa izao efa mibetsaka. Tantin'ny polytechnique. Ie, mpianatra teny mihitsy ny a! Et fier de l'être. Solo tsy mitete intsony. Ah, Fa iny aloha ilay zay mitete mety tsy rano ilay mitete amiko. Ay le aza. Manahoana le ohatra nisy fitaovana zay ho tonga tany Vontovorona tamin'ny fandalovan'ny Ny hanky solo. Ay, ny any amin'izao zany ny polytechnique efa manana fiaraha-miasa amin'ny partenaire maromaro dia anisan'izany ny fiaraha-miasa amin'ny zareo sinoa izay nazahoantsika ny Lobana Inona izay zavatra izay? Ny atelier Lobana zany a, dia misy an'ireo fitaovana fianarana ny mécanique automobile sy ny Efa tonga ve ilay izy? efa tonga Efa ary efa maromaro. Tsy ianao ny anontaniako f'ity lehilahy ity. Inona Ny ny première hevitrao formation amin'ny- zany efa efa mandeha amin'izao Tomobile a, io a. dia ny techni- ny technologie Laval no tena ampiasantsika ao a, amin'izao. Izany hoe fitaovana vaovao daholo a, izay nomen'ny Fa misy hoe sinoa. fitaovana taloha be efa tena hoe tsy miasa Tsy aloha intsony anao manokana i vehivavy a. A? Meo anazy Tena indray. mahavoana ianao ary tena maharesy lahatra fa tokony ho ary tokony raisin'ireo a société a manao dokam-barotra mitondra ny produit-any. Ay, mety be amiko izany. Mifindra asa izany a, izany. Afaka manao asa double Mandray ka. contrat vaovao izy. Ay, ok ary. Manao ahoana anao asa double? Io zay- Laval. Io vehivavy miresaka aminareo io angamba Any a- vehivavy tsy azo ifamaliana mihitsy. Eny tompoko. Marina izay. Mahita sary moa ilay olona amin'izao. Ny anisan'ny teknolojia ao zany le aval ary ny ny tomobile anaovana Fa misy amon koa. teknika ao a, mety misy ihany. Ny tekni- ny tomobile anaovana inona moa ty? Essai. Anaovana test, ah. Anaovana test sy ny Banc d'essai le ny zavatra banc d'essai zany iny. a, tonga dia aval H6 zao no ampiasantsika ao. Tena vrai tomobile ka. Le aval H6 le tomobile le dia Aval. H6. Mm. Iny no faraparany tamin'ny ha- ny Tamin'ny aval. aval. Dia hono aho misy fanantenana ihany ve zany rahatrizay satria ianareo tsara na ny manamboatra ny Airbus na ny manamboatra ny Rafale dia misy ny fiarakodia zany tahaka ny Hyundai sy ohatr'izany. Efa efa décentralisé-ndreo be ny toerana anamboarana ny pièces samihafa sy ny sisa. Miady mankany tsika zany mba ohatrany hoe mba eto ny amboarina ohatrany Lalany carbu, mihitsy ny- izany a. ny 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 fiara malaza moa amin'izao zany Hyundai aloha indrindra koreanina no matanjaka manaparitaka satria na ny anazy ara ny tômobile mitovy ny azy dia misy marque déposée hafa ry aiza ho aiza izay satria tsika grevy aloha malaza iny kanefa ne ny teknolojia efa za mana namana le solo le ankitingy solo zany e ambony be any amin'ny Fa asany le zany bandy fampianatra le teny bandy le namadika ny ranomasina ho lasa ranomamy. avy eo Gasy amin'ny avy any- votoforona Gasy lasa avy any aminareo Dubai iny. iny Izy zay. lasa any Dubai Ah, iny Ah non, hitako ah, Facebook Polytechnique i Diego Mosesy Diego iny izy, Ah, Diego Mosesy izy. sa Mosesy nanokatra Mosesy. Ah, izy nanokatra fotsiny Nanokatra fotsiny Mosesy fa tsy hainy namadika anazy Ka omaly. dia fa i Josoa nanao an'ilay hoe lasa ranomamy ny ilany dia lasa ranomasina ilany Ay, eh. dia izy nandroaka le fakotoako foana aina Ah, le trondro no nalaina ka. Le bebe hitana enina enareo enaka ny radio nanaty tômobile tany. Le bebe nitsoka ronono hono a. Bebe mihinam-pavaky. Ay, dia zay nampa- tsy nampavotsoka ilay izy. Tsisy courage tsony bandy satria efa lany ty fa anao tsofoka anao Ah, tsofoka. fa le izy Dia na bitika daholo fa ve na le le na tsy mihinana paraky ary izy le le izy mitsoka fotsiny dia efa Efa mampihembotra. tsisy ka, efa tsisy. Satria efa corona anie izao e. Zao koa mbola misy an'le Ah, sendra sendra Kely Tsisy izao e. Efa niresahanay teto foana manko ny hoe misy manao mémoire zany dia misy ny teknolojia samihafa Fab Lab zao hitako le tery Leo Ankatso. amin'ny ry Ankatso Tena azo azontsika nampiasaina raha le izy a. Ary rehefa mijery ny any amin'ny fiera madasy rehefa mandeha mijery an'ireny le fiara vo foara voatra ataon'ny chambre de commerce ireny tsika dia misy point d'interrogation be izay eo aminareo koa e. Antsika Ahoana no tsy ange ampiasain'ny mahay e. fi- maninona tsy ampiasain'ny firenena le izy a amin'ny investissement Raha ohatra raisina zany ohatra hoe ny any Sénégal ohatra hoa ny raisiko foana ny any tsara lay tahaka e. Fanjakana mihitsy no misikotra ny mémoire de fin d'études amin'ny mpianatra ho financer-na. Amin'izao fotoana izao zany efa misy ny fiaraha-miasa miaraka amin'ilay groupement d'entreprise ireo. Izany hoe zareo zany nisy fotoana no nifampiantso izahay hoe ndao tsika hifampiresaka inona ny zavatra afaka atao satria zany misy ny atao hoe adaptabilité ana ny fampianarana sy ny asa indraindray manko indraindray izy ireny tsy tena Fanontaniana re azafady. Ah, fa le isika tsy voatery zavatra misy foronina mihitsy ohatra Dia hoe afaka ny ny dia impression afaka 3D koa zao zao le misy resaka iny besoin zao izy ohatra. dia dia misy besoin izy dia iny no ahafahantsika hoe mamorona zavatra hafa indray Mba manana ao aoriana fanontaniana kely. kely aho hoe rehefa miteny hoe polytechnique dia ohatran'ny somary mankany amin'ny vy izany ny saina. Vy? Fa misy resaka hazo ve any? Misy. Ah, misy spécialité maromaro manko Misy ny ao amin'ny polisy koa nareo polytechnique. hoe any rehefa ny grevy. Ia. Ah, misy spécialité 16 ny polytechnique. Dia ao anatin'izay misy ny ny fianarana amin'ny vy, izany hoe ny ny métallurgie, dia misy izay, dia misy koa ny bois, Bois zalorgie, dia dia misy maromaro ao, dia misy ny resaka génie civil moa sy ny Inona ny ataon'ny télécommunication manao ary ny polytechnique amin'ny électronique. kakazo any Misy ny hoe tronc Any res- commun voalohany sa tsy izany intsony. Ah, misy ka mbola misy. Izany hoe mianatra ny fototra ny rehetra mitovy aloha. Ie, mbola misy Ireo ve mianatra hoe ialahy ty mahay mathématique. vy a. Ny Ialahy cycle mahay ingénieur zany no teknolojia. misy an'le roa taona le hoe le préparatoire. Dia après le préparatoire izy vao manao an'ny mandray an'ireo hoe spécialité kokoa miakatra amin'ny troisième année. Fa misy fotoana izy efa mandray kely ihany amin'ny deuxième Formation année. formateur no tena fanontanian-dehibe foana ankehitriny izany. Ahoana Manahoana indray izany? ny ankoatra ny formation des formateurs, manahoana ny fivoatran'ny mpampianatra amin'ny université sy ny centre universitaire. Ankehitriny moa izany ny ny mpampianatra eny Vontovorona efa maromaro ihany ny tanora. Dia maromaro koa ny fiaraha-miasa amin'ireo université any ivelany. Dia maromaro amin'ireo izany ny mpampianatra, misy ny mpampianatra mankany ivelany maka inona moa izany mifampiresaka amin'ireo mba hisian'ilay lenta miha-miakatra. Dia misy ihany koa ny fandehanan'ireo Tsisy mpampianatra any framina ivelany université, ah. maka aty, ah, Tsisy. mba ahafahana hoe Tsisy kosa. ny concertation izany. Ny framana université izany ny antsoina ihany hoe vacataire amin'ny lafiny iray. Dia satria ireo vacataire ireo izany, ah, tsy mbola hoe mpiasam-panjakana izy fa isaky ny lera, inona moa izany? Ny lera vita izany, dia vacation ny antsoina anazy, dia iny no raisin'ny zareo. Ny anahy izany tsy inona izao ohatra hoe ny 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 baoritrako izany, ah, licence plus formation ponctuelle tamin'ny ISCAE sy tany ivelany, ah. Dia izany efa avy eo mampanao formation ana olona manao master fa izany hoe izao le haiko izany tsisy niveau ana olona afaka mitsofoka mampianatra an'ilay izy izay tena ilaina ilay izy Le satria le affirmation de spécialité. soi Ka ireny misy le izany. antsoina, le antsoina hoe spécialiste. Dia ireny afaka mampianatra foana ihany amin'ny sehatry ny université. Fa tsara aloha le ady hevitra le teto mipetraka foana tsy inona hoe ampiasaina sa tsy ampiasaina ny mémoire hoe pour large diffusion mention très honorable rehefa avy eo ho an'ny vitsika fotsiny anaty tiroir-n'ny Ka lalàna. ireny anie mipetraka ao amin'ny ao amin'ny site-n'ny université dia afaka consulter-na izany ilay izy hoe hoe inona ny zavatra nataony ihany. Satria izaho zao mahafantatra olona manana hoe resaka cosmétique fa tena ohatran'ny ao anatiny ao anatin'ny tompon'andraikitra ao indray no manositosika azy hivoaka hoe ah, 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 azonareo ilay tiako tenenina hoe tsy Ka afaka matahotra ny mahazo. sasany hoe sao hoe sao Sao misy misy hiaka ilay zavatra. recherche sy ny tariny. Za zao aloha zany nitady Coca-Cola omaly amin'ilay somary nivalana aho. Tsisy le ty. World Cola zao tsika Mazana zao. be. World Cola tsika zao. Zany, eny e, ah, fa eny e, ekeko fa misy an'iny e. Fa za zany tsy tena nanapo an'izay zava-nitranga izay aloha. Fa resahako ilay satria commerce io ko namana daholo ihany ireo mpivarotra an'ireo koa. Nitady Coca-Cola amerikanina aho. Hanampy fanentanana Tsy kely, ah. nahita. Alefa. Amin'izao fotoana izao manko, ah, misy ny salon de l'université eny Ankatso izay andraisan'ny polytechnique anjara. Dia entanina izany ireo izay afaka baka ka maniry ho eny amin'ny polytechnique, afaka manantona izy eny Ankatso, ah, ao amin'ilay salon de l'étudiant satria maro ny spécialité izay mirantiranty ao, ah, afaka manontany izy, ah, afaka mijery ny zava-bitan'ny ankizy teo aloha izy, ah, eny Ankatso amin'izao fotoana izao. Raha sanatria izy ka tsy afaka anefa dia afaka mi-consulter ihany ny Facebook-nay izay andefasana ireo vaovao maro samihafa sy ireo spécialité misy eo aminay. Misy ihany koa ny site web-nay polytechnique point m g dia afaka mbola mitsidika ihany koa izy amin'io site web io, ahitan'ireo formation izay misy rehetrarehetra eto amin'ny polytechnique. Ka raha mbola tsy mahita an'ireo izy ka te hiantso anay mivantana dia afaka miantso anay izy amin'ny laharana Zéro. zéro trente-quatre, tohizinao. Zéro trente-quatre, trente-cinq, sept 753, 753, Régir 72. Edouard. Asoratra dokotera. Avereno farany hoe. 034 35 Tsisy mpiantso. 753 72. Ya, teto Zay ny misy resaka anankiray hoe, a. eh, eh, Dia mbola misy faharoa. Any. 034 87 129 29. Ah, 034 87 129 29. Herinareo ve miresaka an'izany zavatra zany? Lasa aloha herinareo aloha alohan'izay. Misy mangalatra projet. Efa tsy Ohatra hoe nahatsikaritra projet an'izany ve antsiva nareo? zany zao a, dia alain'ny Fa ny projet nge Projet. rangahy ty misy azo azo hitarina e. Iny efa nampiny kely izy lazainy fa anazy a. Ah, Ka nisy azo- fikarohana ah, nataony. azo atao ihany zany Ny fa- mpangalatra hevitra aloha tena be dia be. Na tany amin'ny toeram-piasana taloha aza mampiasa olona izy dia izy maka 19 ery amin'ny tale jeneraly ery rehefa avy eo. Ny aika manontaniako hoe nareo mijery sy mitsinjo ihany ny lycée technique génie civil ohatra, misy any Ampasampito, misy any Alarobia, mijerijery an'ireo ihany nareo satria ireo no zezika anareo. Amin'ny ankapobeny zany izy ireo ny zay no mahatonga an'ilay hoe rehefa Manao ahoana ny raikitra ny concours a, dia izy ireo zany misy ny hoe matière optionnelle dia misy an'ilay matière ohatra ny hoe RDM sy ny électricité sy ny zareo no manao anazy. Ie. Dia Ka zareo izy zany ny a, iny choix-ny. no no apprécier-na hoe safidio ny RDM sy ny électricité rehefa maka ilay matière optionnelle. Ary ny formation an'ry mompera. Tsy hainareo indray zay. Ny olona tena mpanofana amin'ny teknolojia, raha ferronnerie, fandrafetana sy ny sisa dia ny katolika. Ny atelier ny SK, ny atelier ny eny amin'ny Bevalala. Misy an'izay sa sa spécia- efa spécialisation zay? En fait, le izy tsy izy tsy na rehefa hanao an'ilay concours a, dia manao choix izy, manao choix an'ilay matière le optionnel le ho ataony. Ah. Donc na na taiza izy na taiza ny nianatra raha ohatra ka hoe any dia misafidy izy hoe RDM raha angano ataoko, any dia amin'izay izy Zao tsika zao moramora zao aminazy efa kokoa. quatrième république dia efa tamin'ny RDM. Fa apprécier-na foana zareo Mankasitraka merina ny tsara. fivaniananareo mianadahy. Ya, mankasitraka antsika tamin'ny indray. Fisoratana anarana dia avy eo ah, fanadinana. Misaotra Ny fisoratana anarana zany a dia iny Ankatso a hatramin'ny 16 septembre dia raha manao ny mandefa voie postale ihany koa dia tokony ho tonga avant 16 septembre ny colis anareo alefa poste rapide le izy. Ny ny concours a dia 21 22 septembre ho avy izao. Alarobia sy alakamisy izy io. Dia ny amin'ny faritany a dia mitovy amin'izay any daholo ny daty fa ny toerana eny amin'ny faritany dia ho lazaina manaraka ihany a, ho alefa amin'ny radio sy ny Facebook a, rehefa tonga ilay fotoana. Mankasitraka indrindra e. Dia za moa Veloma e. taratara Mbola vao hiteny tonga teo anao? zany fa Fa tapitra ko. Zany amizay. Ary moa Mankasitraka. ohatran'ny miasa any amin'ny aéroport reny. Latsaka Za moa zany taratara vao tonga ny hira tatsy Eh, amin'ny tsy Dreamina nanao atao hoe Ya, live mahafinaritra. tamin'ny hoe Morideo anareo izay nijery dia azonareo jerena amin'ny Facebook ny live nitarika joazy zany hoe izay telo lahy gitara roa feo telo. Aiza. Dia rahampitso sinona le cabaret dia mila mba boostena kely zany le dokam-barotra momba an'ilay izy a. Nahafinaritra le fiarahana teo tao amin'ny Dreamina teo. Mbola azonareo atao no mijery an'io live nataonay telo lahy io a rehefa ohatra nareo ka mizapy any amin'ny Dreamina sy any amin'ny compte-n'i Christian raha any amin'ny Christian sy ny any amin'ny Dreamina. Dia rahampitso zany ny fotoana miaraka amin'ny tarika Johary ao amin'ny Plaza. Efa endrakendratra mihitsy izahay ary nanomboka ny tany fahasalamana be izahay nanomboka tamin'ny talata satria efa noho izay antony izay no nanemorana an'izy io. Ia. Ny fotoan-dehibe ho an'ny tarika Johary io. Rahampitso amin'ny fito sasany a, amin'ny fito sasany a, ao amin'ny Plaza Ampefiloha, eny amin'ny Canal 7 Ankorondrano sy ao amin'ny Plaza Ampefiloha ny karatra. Vao niala tao izay avy nihira dia efa nisy olona efatra teo. Aiza ilay misy an'ilay billet? Misy ohatr'izany indray ve? Mahafinaritra zany. Mahafinaritra zany. Dia mbola mamerina ny antso a ho an'ireto mpilalao atletisme efatra mianaka ireto. Toko efa mianaka moa izy ireto zany aloha mitazako Efatra? eto a. Valo zareo ka. Eh, valo mianaka indray izy izy Eric. Valo satria miaraka amin'ny misy- coach zareo. Ay, roa, efatra, enina, valo, satria misy maka sary ny sasany. Nahazo médaille maro izy ireto a, ary efa mihamahia noho ny fitaintainana. Matory ao ambanin'ny ilay tribune ny stade Alarobia zany ireo ankizy ireo a, miaraka amin'ny coach-ny a, sy ny médaille-ny a. Tonga dia zany indray dia hoe dia nisy anendaka. Eh, Nahazo médaille ireo dia nahazo certificat. Dia inona no ataony Noho ny matory ao zava-bitany. ambany ihany ao? Tsisy. Tsisy Ah? toerana andriny sy ihany. Mara-parovina? Tsy fantatra. Dia Fa miangavy dia- miangavy ilay ray aman-dreny efa nanampy ny mpa- ray aman-dreny Tsy mpianatra manana handoa ny droit de tsy d'inscription manana indray. saran-dalana Mba ho hodiana indray hono koa. zareo ireo ka dia manao antso avo e zay ho an'ireo mpanao atletisme avy any Bezaha Misy ireo a. misy atolotra kely aty tsy hay hoe atao ahoana ilay izy zany ilay ty. Alefa Ao- mvola ao- ohatra. Ao amin'ny any izy ka. Vola misy compte. Ao ambanin'ny Ao ambany tribune. tribune ny any zareo fa Le nefa le moa le kisarisarin'le ao ambany tribune. Satria ao ambany Eo tribune koa manko an'Alarobia misy zavatra trano ao sarotra aloha e. amin'ilay izy. Misy trano any ao e. Misy trano Fantatra fa ao. misy trano ao, birao, trano, toerana Fa tsy fantatra hoe fipetrehana ny misy chef hébergement d'étape tokoa sy ny ve? sisa. Ay. Misy ihany koa ny mpidoro, tsy ireny le fanaovana judo ireny koa ny atoriana raha ohatra ka sy ny sisa. Eo ary fa misy mamaly isika. Efa nahazo frais zareo zao, efa résolu avy any amin'ny Tolo Trading izay Mba atao nandefa côté. ny. Mahafinaritra, misaotra indrindra tompoko ho an'ireo izay efa nitady ny vahaolana mahakasika an'ireo tanora ireo izay hody hiverina any an-tanindrazana. Ho Mahafinaritra e. an'ny namana Modeste na i Everspoon dia zao, mafy le too much event ny Bee Gees ka. Efa nanao an'iny ihany izahay tany aloha fa azo atao hoe ni-abandonne mihitsy satria mafy ny mihira ny too much event ny Bee Gees. Ny tarika Johary mpanao an'ireny. Staying Alive moa efa fataon'ny orchestre be iny fa rahampitso hoe hiezaka ihany hanao hiran'ny Boyz II Men anankiray raha ohatra ka raha tongatonga ny feeling. Ny répertoire anay dia efa nazavaina ao anatin'ny serasera, hiran'ny tarika Johary 30 no nomaninay, izany hoe ireo hira tsy fahenonareo aza misy ho ataonay ao. Dia misy ny hira interprétation izay efa amoahanay publication ato hoe alefaso ao izay karazan-kira efa fanaon'ny tarika Johary any amin'ny cabaret ka tianareo mba ho ataonay ao satria Io no limite io cabaret rahampitso io a! Tsy aza mieritreritra ianareo fa hoe hatramin'ny firy izany dia adiny firy, tsisy tsisy adiny izany io. Raha mbola misy iray tavela eo dia eo izahay. Azonareo ilay revy. Ilay toerana dia efa tsara dia tsara. Ny fanafanana ny toerana dia ohatran'ireny ilay toerana moderne rehetra ireny. Efa hojeren-dry zareo ny hoe ahoana izany ny satria ilay izy tsy plein air. Tsy hoe plein air tena hoe tokotany be le izy fa misy chapiteau be le izy zany de ao anaty chapiteau zany le cabaret an'i Tarika Johary rahampitso io. Tsindrin-daona izahay a, hendratrendratra izahay a. Aiza ry Zina, ho avy ve nareo e, ry Titi ary Groupe Farah ny- Papi? Takilotra hono no anaran'ilay Takilotra? Takilodrano. Malailay be hono izy ohatran'ny volo. Takilotra e, ohatrohatr'izao hono izany takilotra izany zalahy. Fa zay ve lahy vao nahafantatra an'izany? Zao karazana voamadilo Efa henoko foana izy sofa ohatran'izao. adala. Fa tsy noeritreretiko hoe ohatr'izao izany takilotra izany fa izy zany malailay be atao amin'ny Ah, ho an'le zanak'le mpiara-miasa mijery télé le zanany, tsy Papi Goat zany. Hum, Boyz II Men zay taloha, de lasa Men to Papi hono. De rehefa avy eo Papi to Dead ve? Eny, mafy ihany tsara ka. Eh, ok a. Misaotra indrindra an'ireo izay Ankoatran'izay moa nanao omaly ny izany a, dia vahaolana. niaritra nijery a, ho an'izay mpankafy baolina kitra dia resin'ny Tottenham tamin'ny isa roa noho tsy misy ny Olympique de Marseille. Izao ny hevitro amin'ny fijerena baolina. Mahay ry lerony dia nahafinaritra tonga eo amin'ny surface de réparation fa tsy azoko hoe fa maninona ry Guendouzi sy ry Nuno tsy mahasahy mampiditra baolina ao anaty surface? Maninona no milalao baolina manodidina ny surface? Mba au moins maka faute. Izay koa ny ohatran'ny tsiny kely nameko ny Barea aller tamin'le revanche tamin'i Botswana teo a. Sahirana miditra ao anaty surface ry zalahy nefa ny avantage miditra anaty surface mahazo faute dia penalty, tsy mahazo faute dia misy ihany. Dia ity zavatra neritreretiko nandritra fijerena baolina omaly, satria ianao somary mivalana vokatr'ilay ririnina izany dia rehefa tena any mivalana izany aloha izany tsy sarotra tantaraina be ilay izy aloha. Tsy mbola nisy hoa ny nanao an'izao e, ohatra hoe goal manao dégagement a, dia tsy dakany hoe tena hankany aloha ny tanjona fa dakany ambony be farasy ambony farasy ambony farasy ambony be goal zay. Tsisy ve attaquant ohatra na milieu manao zavatra ohatr'izao? N'importe quoi be ny teneniko fa fa tsy ampy torimaso kely aho. Eo amin'ny centre zany le bandy anankiray le demi dia tonga dia dakany ambony be le izy ambony be dia milatsaka ao anaty surface. Mahafinaritra anie ity zany. Any any Fianarantsoa misy Dia efa hifarana hoe bloquer an'ilay iray ve zany ohatra? Mety mampata- mampikorotana. Inona ankoatra ny mikorotana moa? Dia tapitra ny fandaharana. Ok. Ie. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandahana et compagnie. Feno ireo teknolojia farany anao sy ny.